1900. Vokatra tsy mahasolo ny rononon-dreny ary tsy maintsy ampiarahana amin'ny sakafo maro karazany sy voalanjalanja. I feel good! Limitation à deux vitesses! Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava iray, feo dimy. I feel good! Miarahaba anao, manenoneno vao maraina izy izany. Miarahaba antsika rehetra izany nama mandray anjara. Dada miaraka amintsika eto. Salama Dada. Misy misy namana iray koa ity miaraka. Raha afaka mba miteny kely letsy. Iza ilay miaraka amintsika iray ity? Miarahaba antsika rehetra zany, tena faly miaraka amin'ity zoky ity aho satria hira tena anisan'ny fampikotian'i dada sy ny neninay izany ny iza iza anao iza anao zoky. Bon anniversaire tsika aloha e! Ie. Dia miarahaba antsika rehetra zany ianao mpihaino an'ity radio ity an! Tsy dia misy anah aloha fa dia hira aloha no atao zany. Za zany zangah, ao zany angamba fosoninao ilay izy dia mba omenao ahy rehefa avy eo e! Ka ilay izy nieritreretiko hatramin'ny omaly an! Noeritreretiko hatramin'ny omaly fa tsy tena voasoratra tsara dia ataontsika tsotra e! Ah tonga dia alefaso e! Ampafizo ny tany Anjiba zany razoky e! Alefaso Cyril a! Aa ka za tsy mahamorona fa Hay moa i razoky no Azafady mamorona. ary. Io ary, izany hoe ny ny tsotra indrindra anaovantsika azy dia ny ra Cyril mandray eny amin'ny Rehefa refrain. Ato azafady an, any Hery DJ moa zany e? Eh, le 19 taona ny Hery DJ. 19 taona zay. Zany hoe efa majeur miampy kely. Fony ianao vao nitorotoronina ny anarana tsy hay tsy hay tononina. Dia efa naneno tsy nitsilopilopy fa betsaka ny maso Ny sofina ny saina nitopy Ao anao zao Rehefa nandeha ny fotoana taty aoriana Misy izay ny Rehefa taty aoriana Efa nitombo ny taona Za tonga dia mamaky zoky dada Mety izany Iny isika fa tafahoana dia lasa za njay no noana. Ianao kosa rangaha ataonao Tianao manao azy dia mety foana raha izay. Ao eo amin'izay isika refrain. Mirary soa, mirary soa, ho tsara tokoa, ho tsara tokoa. Hiezaka tsara izay no mba saino ho an'ny mpankafy sy mpihaino. Mety ve izany zoky Dada? Aleo ilay refrain ataontsika tsaratsara e, tsaratsara. Mirary soa. Dia izaho indray izany no mamaly. Eny e, mba alefaso e. Mirary soa, mirary soa, ho tsara tokoa. Hiezaka tsara izay no mba saino ho an'ny mpankafy sy ny mpihaino. Ohatran'ny mbola mbola tsy dia misy tokotany ilay izy izany fa tonga dia Tsy mba teo omenao amin'ny anjara izay tsotsotra mba teo akandro ihany. Godard mba Ay, nihira. ao aza e, iarahantsika kely ilay izy a. Izany hoe, Mirary soa ho tsara tokoa. Zay, mirary soa ho tsara tokoa, hiezaka tsara izay no mba saina ho an'ny mpankafy sy ny mpihaino. Zay a! Mirary soa ho tsara tokoa, hiezaka tsara izay no mba saina Ho an'ny mpankafy izay no miezaka tsara, izay no mba saina an! Ho an'ny mpankafy sy mpihaino. Eo aza, eo aza. Aza Cyril indray no lasa manazava be aminareo ato. Mahay Cyril. Mirary soa an, ho tsara tokoa an, hiezaka tsara izay no mba saino ho an'ny mpankafy sy mpihaino. Mbola tsy tena natao sarotra be. Io ary. Mirary soa ho tsara tokoa, hiezaka tsara izay no mba saina ho an'ny mpankafy sy ny mpihaino. Tokony ho sol angambany io. Miaraka tsara tokoa, hiezaka tsara. Miezaka tsara. Mihira solo ilay izy dia mety na mi majeur eo. Mirary soa no tsara tokoa. Ezaka tsara izay no mba saina ho an'ny mpankafy sy mpihaino. I feel good! Limitation à deux vitesses. Ahenoanao ny vaovao mafana mivantana amin'ny fomba mivantambatana. Vava ray, feo dimy. I feel good! Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao izany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoha kanefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra iray. Gottlieb, Eric, Honorat, Francis Dubois. Ny fandaharana anefa dia tsy mialon-drafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e! Tsy mandeha amin'izay laoniny fa tianareo foana e! Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Bomba Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Send Wave, envoyez de l'argent par amour. Safidiko ny hampiasa baoma tsara. Baoma tsara, katrafay, raviny tsara, relax. Vaseline tsara no ampiasao, izany tsy manja ny vatanao. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Sandahana et compagnie. Sinanana. Zay moa tsy mahay misioka. Tsy mahay misioka tokoa ilay Rija. Mahay aho ka. Hay ve, ataovy e. Sady ilay sioka any am-bavanao miova ho kalokalo sy voromailala mihitsy. Fa nareo sao dia efa nanao an'izany tamin'ny fohazanareo teo? Tsisy siotsioka ny anareo teo? Tsisy ka, tsisy. Ah. Hay ny iray nambava. Miarahaba antsika rehetra rehetra e. Mijery sary amin'izao satria misy sary amin'izao a. I Larissa ihany io. Zay a, fa nanao Fa tsy perruque. tsisy kalibako. Nanao perruque. Miarahaba antsika rehetra rehetra tsy maty fo aman'aina. Dia miarahaba Voatsoro ny vorapla RDJ. moa. Ah, tsy manao Efa zany tsy manao foana voatsoro izy. vorapla. Ah, miarahaba ny Honorable. miarahaba ny Honorable. RDJ. Honorable. 19 taona ny ankizy vavy taloha Tsy ny maotina pataloha, avokoa. ay mamotina avokoa. 19 taona ny ankizy vavy ankehitriny. Toa lasa virjiny. Mbola virjiny zany le RDJ. Ah, tsy mety na na mpasa vaseline firy taona ary na tsy hoe alamo hoe sy ny sisa rano raraka tsy azo rofina. Miarahaba antsika rehetra e! Miarahaba antsika rehetra dia isaorantsika koa i Miarahaba Cyril antsika rehetra sy tompoko ty arahabaina Cyril anniversaire sy anniversaire. Dada teo a fa le hira iny a Dada akaiky ty. angatahantsika amin'ny Dada tsy sahy fa i Dada malemy. Ela, ela. Angatahantsika amin'ny Cyril sy ny troupiny iny hoe andao ho soratana tsara le izy a dia ho alaintsika feo ao ambony ao e amin'izay fotoana mampety azy. Mety androany a, mety ratoandro ohatr'izany. Ratoandro ka afaka atao ka. Dia Dia apetraka na eo dia ilay izy izany na dia tsy izany mihira ara dia moa dia atolotolo eo dia. izany sefo ato amin'ity zavatra atao ity. Miarahaba filoha tale jeneraly dia miarahaba ny ramatoa tale jeneraly vadinao Solelaka ity ny anaran'izany. Zany Fa misy koa surlelaka arakaraka ny Arakaraka ny sur sy ny soany. Sur sy ny- Ah, fa tena miarahaba amin'ny fo madio tokoa aloha e. Dia mirary soa ho anareo mivady a, sy ny fianakaviana iray manontolo a, dia mirary soa ihany koa ho an'ny mpiara-miasa rehetra rehetra mba hiroborobo fatratra foana anie ity radio ny tanora ity. Onjam-peo tanora. Ay, onjam-peo kay, azafady. Onjam-peo tanora. Azafady Godard. Tiako namako. My number one station in English. RDJ. Tsiko. Namako. Da miteny anglisy izy, my number one station. Tsy amin'ity moa zany tsy dia misy fa dia miompana amin'ny anniversaire sy ny Antsika rehetra le izy a. Fetinao androany. Fetinao. Fahatsiarovana. Iny raha miko. Izany hoe raha ohatra trémolo mantsy izany dia i Clos Majanga ny voalohany an, dia i Narsoa ny faharoa, dia iza ny fahatelo? Liky. Dia raha dia any amin'ny fahefatra izay vao zay tsy le tsy tononiko. Iny raha Misy ray koa fa tsy mitsoro miteny. ny hira Vitan'ny Raisana mba Narsoa. ho any aminao hisolo tena ahy hanolotra gâteau adray ambanoroka anao ka raha ho moramora Ho an'ny ho an'ny olona Zany hirako ho an'ny olona antitra indray le mahay an'ity hira ity indray. Androany ny anniversaire-nao, ty reny short omeko anao, nanananana tsisy tady, tena short mily bandy. Iza ary mihira an'izany? Manitsy be sigara. Ya, iza mihira Rehefa an'izany? misy any, rehefa misy ohatra hoe ah, mahay manao ohatr'izany dia Iza mahay ato? Misy. Zay mahay an'izay hira izay alefaso aty amiko hoe mba ho hitako na amin'ny message ary. Iza mahay an'izay Mba hira izay? alefaso amiko ry zareo dia mba za mahazo an'ilay loka. Za marina moa izay. Androany ny anniversaire-nao, ty reny short omeko anao, iza ny mihira an'izay hira izay? Papalao raha mba alefaso message iza mihira an'izany. Tsy tamin'ny andron'i Papalao izany fa mbola le taty arindrinana. Ay. Eh, Dia misy hira anankiray izay indray koa. Aza variana mangasihasy sao dia voakapoka vody basy. Misy izany zany. Misy aza. Dia misy anankiray indray koa anontaniako an'lah koa ty Ragoty. Le eh, Bonheur pour moi, monsieur le Faza, de vous écrire une lettre comme ça. Je vous demande de travailler mba hamelomako ny any aminay. Tena mbola tsy teraka tamin'izany angamba. Tena mbola tsy teraka. Ilay DJ mozika tamin'ny taona kalalao kosa angamba izany. Tena tsy hainao Tamin'ny koa izany. RTM zany. Zany tsy Ya, tamin'ny RTM mihitsy zany ka. Le Narsoa teo zao mba haiko le Narsoa. Nefa Narsoa rehefa antitra mihitsy zany. Iny tsy haiko. Asivo hirahira ihany aloha iarahana mifaly koa. Hitako. Makakle Mba daholo. mitenena ihany k'izay na dia teny ratsy ara. Ity indray hiran'i Raberanto sy Rossy miaraka. Manao hoe Tonga indray ity ilay andro anay ankizy, andro hira sy korana ifampihaonana, tafahoana isika izao, inona ary no atao, ndao hirehetra isika hiaraka hilalao. Eo amin'ny mpandray fanentanana i Josette. Ah, dia Josette dia samy malala. Aza manositosika fa zay mitendry accordéon. Dia i Raberanto i i Jean Noël no mitendry an'izany gitara izany tany amin'ny 78 Ah, Dia zany. le dia le le ohatr'izao le izy rehefa le tena potika tamin'ireny koa ny talentanay ankizy tena potika Zay aminao kay no teny mafao le izy kay. ravitoto tena ty ravitoto mivelatra ambilia raha tafika ao ny miralira teo e Ay mba tadidiko Le izy, le teo, le teo. le Mily bandy. Ah, Ataontsika ravitoto a. Fa la mahita ny lahy sy ny joky ny lahy Iny tsisy azafady. Iny mba haiko. Marihana fa zay hira le ataon'ny Godard zay a, dia hiran'ny Donto Lahy sy Tahiry a. Ie. Ah, Fa isaky mahita mitarika momoto nareo dia mba ataovy kely hoe le Ay averiny zareo fa hoe any. Anombo lasta nify zay hodody lasta tahiry Fa zany. hitolotra koa dia efa manomboka manao mampime amin'izao fa ny orony tsy mila asiana an'le boribory iny. Fa Lokoina tonga dia fotsiny e? mety lokoina fotsiny. Asain-dralahy fa milatsaka foana ange hono le orona Rakoto. Amin'ny Hitako orona mihitsy. raha vao tsy be vatakorona Ah, dia milatsaka milatsaka le foana izy ka. hozy izy le orona. Ah, aza mba Afarigoty, mieritreritra an'ireny. hozy izy, afarigoty fa efa lasa ngeza tsara hono izy any. Potika anao mafy aho zany sombinaiko tena tiako ravitoto mivelatra eo ambiliko. Nampirafisinao aho fa samy tain'omby taingisa Mbola potika aminao aho e Mbola potika aminao aho e Tany ampitan-dranomasina aho nalahelo saiky lasa adala Nanjombonjombotra sy mototra lasa vinany Saika andeha hamono tena aho nefa tojotojo taova-kena Taova-kena ratsy vositra malanilany Taova-kena ratsy vositra malanilany Ravitoto tsara totototo ny vavoniko marokoroko Manao veloma anao izy e Mamela fofom-boninkazo izy ery ambodimbodiko avy e Fofom-boninkazo lositra mitsitokotoko Dia nandeha ny lera sy ny ora Tonga ny fi Fanakalozan-drora Dia nifankahita teny ambody kininina Niankinankina tsy nanao n'inon'inona Avo ny foromporoniko teo indray izany fa tsy Gaga be ny fanakalozan-drora. I Fanny, tononkiran'i Fanny izany atsofotsofoka Sady atao amin'ny tononkira ato fa tsy Samy mahita mampanao mihitsy. izany. Ah, izany le resy atao hoe, izao izany no atao hoe freestyle dia hoe maka six mesure ny hiran'i Rafania, Inona no hevitra ampidirina ao amin'ny nivorianareo teo hiran'i fanakalozan-drora? Inona no hevitra nivorianareo teo? Manina? Inona no lohahevitra noresahanareo teo? Fotoana dia nandeha teny ora, tonga ny fifanakalozan-drora. Dia nandeha nampiaraka teny anaty kininina nifampijery tsy nanao n'inon'inona. Nony nisasaka ny alina, torimaso no natrehana fa hendry be. Kanefa nisy histoire dia nitohy satria namporisihan'i dadabe. Ny telefaonina no nilatsaka i dada farany teny hoe abio katsaka. Aoka izay anay. Ninjera dia mipasaka. Miaraka ange ilay tonon'ilay hira kay e. Cadeau Le- le d'anniversaire. tantara, le tantara. Cadeau d'anniversaire anao ny aty re sorte omeko anao. Tandremo tsara sao misy maka f'izao aza ireny izaho aza ireny hanao salaka. Ataovy ao anaty le ziponao fa raha vao miainga le ziponao dia sortako ihany no hitany ao. Milay kosa rangahy zany. Zany tena chanson à texte. Efa ity ny logo a. Efa ao aloha io logo antsika afaka publier-na, partager-na tsara mihitsy ny Le logo soratra koa rehefa manao pyjama ito a. Eo manao pyjama io. Tsy sarotsarona pyjama sahady mihitsy le izy. Le 19 moa zany dia azontsika atao lohahevitra mihitsy satria misy ny fiteny hoe maka 19. Dia ny maka 19 amin'ity fotoanan'ny ny an'i RDJ ity indray kosa dia hoe maka taorianan'ireny raisiny dimy tous les folo sy ny sisa dia ity izany hoe maka 19. Maka 19. Eh, maka 19. Ny ny RDJ moa zany mitovy anniversaire amin'ilay zanako izay. Ny zanako faharoa. Faharoa ka. Ilay faharoa. Miarahaba an'i RDJ, miarahaba anazy. Joyeux Ah, anniversaire androany Kia. koa. Happy birthday Kia. Oh, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire an'i RDJ. Cousin. Mahefa. Cousin. Ah. Dia fa ny taona indray an, dia mampiomehy amin'ilay izy, le taona indray an, le amin'ilay vavimatoa. Ny daty an, an'ilay vavy evo. Dia ny mihinana gâteau an, dadany. Soa hatrany. Dadany mihinana gâteau ao fotsiny sisa. Sy gâteau an, vita an-kizina. Rehetra. Miasa socialiste tsisy ohatr'izany. Misy gâteau ao. Tena Tsy nisy fiaraha-miasa. gâteau Fa zany. le faso zao rangaha. Ary tena mahafinaritra ilay izy an, le sakafo maraina dokam-barotra. RDJ 96.6 FM, Orange et Booster vous présentent la plus grande soirée à thème de Mada ce vendredi 22 juillet à la N-Convention du Novotel. Viens t'éclater avec tes potes avec les meilleurs tubes du moment remixés par les DJ de la RDJ Steam, CMC, DJ Denis, Gova, Fridi, Raers, DJ Kero, Kiku, Jetax, Ernix, Asim, Coolmix, Sizzla DJ, MPX, Lupin, Shinchan. Dès 18h, Wada Youngs et Messi Saïd seront aussi de la partie. Joue le jeu, enfile ton pyjama et rejoins-nous. Achète ton billet à la RDJ Analakil ou sur ticketplace.io. Place très limitée. Prix d'entrée 20 000 ariary, VIP 50 000 ariary. Sponsor Orange, Booster, partenaire Novotel, Audio. Party Up ce vendredi 22 juillet au Novotel. Party Up! Etsy ange e! Baobab Plus, ilay fitaovana mandeha amin'ny herin'ny masoandro. Aloavy tsikelikely ao amin'ny Baobab Plus ny kit TV solaire efa misy abonnement Canal Plus maimaim-poana mandritra ny roa taona. Ie! Tolotra ahitanao télé écran plat ngeza be, jiro miaraka amin'ny batterie sy panneau solaire ary afaka hi-charger-na finday. Mahazo chaîne Canal Plus maro maimaim-poana mandritra ny roa taona. Aiza indray no hahita toy izany raha tsy ao amin'ny Baobab Plus e! Ny kit TV solaire dia azo aloa tsikelikely amin'ny vidiny 250 750 ariary isan-kerinandro. Hita manerana ny Nosy, antsoy ny laharana 034 11 373 39. Baobab Plus, ny angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny tsiambaratelon'ny fahasambarako? Ny safidiko. Safidiko ny ho finaritra sy hankafy ny hamamin'ny fiainana. Safidiko ny hanatsara sy hikolokolo ny amiko rehetra. Ary mbola safidiko ny hampiasa vokatra natoraly hikarakarako ny vatako. Safidiko ny hampiasa baume tsara. Baume tsara, katrafay, ravintsara, relax. Misy roll-on dia amin'ny sachet. Faly ery Naty rehefa fidiran'ny mpianatra tahaka izao fa nahazo kiraro, akanjo ary fitaovana vaovao ka mazoto ery handeha hianatra. Nahazo kiraro vaovao indray Naty izany an! Hitanao ve hoe inona avy ny vaovao eny amin'ny Naty eny? Vaovao daholo ireny, afa-tsy ireo kahie gladiateur izay efa nampiasaina hatramin'ny fidirana. Kahie gladiateur, hafa ihany ny tsara. Distribué par Chandarana et compagnie. Hé, tu sais quoi? J'ai trouvé un pneu formidable à prix raisonnable. Ben, je ne savais pas, vraiment. C'est que tu ne connais pas Nankang. Nankang, c'est fiable, solide et durable. Nankang, il y en a pour toutes les gammes. Voitures de tourisme, 4x4, véhicules utilitaires, moto, scooter, taxi B camion et même pour les compétitions. En plus, c'est un pneu qu'on trouve chez tous les revendeurs sérieux à Madagascar. Vous méritez le Nankang. E! Lalao vokatra aina izay ahazoana loka goavana be dia be toy ny valin'ny mpianakavy mandritry ny herintaona, ekolazin'ny mpianatra mandritry ny herintaona, scooter sy ny maro hafa. Tsotra ny fandraisana anjara. Manangona fonosana koba aina dimy na fonosana poabary aina dimy na fonosana muesli aina dimy. Ataovy ao anaty valopy dia soraty ao ambadika ny anaranao feno sy ny laharana finday ary ny adiresinao. Arotsahy ao anaty urne eny amin'ny magazay Shoprite, Jumbo Score, Hotelin-jazakely na eny amin'ny biraon'ny Nutri Zaza akaiky anao. Ny faran'ny fandraisana anjara dia ny 31 jolay 2022. Ny fisarihana ho an'Antananarivo dia ny 26 aogositra 2022 amin'ny 10 ora eo amin'ny tranompokonolona Analakely. Araraoty, ilazao haingana ny tapaka sy namana handray anjara sao tara. Nutri Zaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Année universitaire 2022-2023. Pourquoi le CNAM? Le CNAM Madagascar vous offre la possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Diplôme d'état français, formation en ligne et ou hybride, possibilité de continuer les études en France. Le CNAM vous propose plus de 650 parcours, niveau bac à bac plus 8. Enseigne à tous et partout. Inscrivez-vous au CNAM Madagascar, 67 hectares, maison des produits, 6e étage, Antananarivo 101. Téléphone 020 22 290 19. Batimax vous présente Cyberbike. Faites du sport en vous amusant. Avec Cyberbike, amusez-vous avec toute la famille. Découvrez les différents circuits avec votre personnage et véhicule préféré. Sous l'eau, sur terre ou dans les airs, relevez le défi et devenez imbattable. Cyberbike est compatible avec votre console Wii ou PS3. Disponible de suite chez Batimax 1 pour un prix remisé à 240 000 ariary. Offre valable jusqu'à l'épuisement de stock. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ry mpanakanto, arovy ny zonao. Ary mahazoa tambiny mifanaraka amin'ny fampiasana ny sanganasanao. Ho fanatsarana ny fikajiana ny tamberim-bola mifanaraka amin'ny zon'ny mpamorona na ny droit d'auteur, ny Ministeran'ny Serasera sy ny Kolontsaina amin'ny alalan'ny OMDA sy ny orinasa Manova dia handray ny fisoratana anarana sy hanatanteraka ny fanangonana ny hira rehetra noforonin'ny mpanakanto. Asaina araka izany isika eto Antananarivo sy ny manodidina ho avy amin'ny Tranombokim-pirenena Anosy hanatitra ny fichier MP3, Wave, DVD, CD, cassette, disque vinyle, VHS, sy ny sisa Ny iray ka hatramin'ny 31. jolay ho avy izao. Manomboka amin'ny voalohan'ny volana jolay ihany koa dia azo atao ny mametraka mivantana ireo fichier électronique ao amin'ny tranonkala www.omda.io. Atao ao aorian'ny eto Antananarivo ny fanangonana ny any amin'ny faritra hafa. Fanazavana fanampiny, 0 32 05 9 00 96. Ry mpanakanto! Ry mpanakanto! Arovy ny zonao! Ary mahazoa tambiny mifanaraka amin'ny fampiasana ny sangan'asanao. Mitady technicien polyvalent, lehilahy 23 hatramin'ny 35 taona, manana bac na mari-pahaizana amin'ny fiofanana teknika, havanana amin'ny menuiserie alu, mahay mampiasa machine sy manana traikefa mahakasika ny électricité. Raha mahaliana anao, atero mivantana ao amin'ny Masine La City Ivandry na Masine Misoraka ny CV mialoha ny 31 jolay. Fanazavana fanampiny 034 37 022 31 032 12 022 11. Inora malaza Matiliko Mampietsika ny tanora Matiliko Baty malaza tsara Tsy mifidy ora Ankafizin'olo maro Aranaka presto Atao lasopy na misao Tena tsirony ato mampitambatra olo maro Mampifankatia Mora ho an'ny rehetra Tsara spesialy Tanora mpianatra Illico Vita malagasy Mamamy kokoa. Tentez de gagner une vitrine entière de produits TCL pour équiper votre maison dans les magasins Cosmos. Durant ce mois de juillet, pour tout achat de produits TCL dans les 16 magasins Cosmos à Madagascar, participez automatiquement à la grande tombola. Plusieurs lots à gagner. Deux téléviseurs de 32 et 40 pouces, un lave-linge de 9 kilos, un réfrigérateur de 197 litres, un climatiseur, une tablette, un smartphone et une barre de son TCL. TCL, jusqu'à 2 ans de garantie. Offert uniquement dans les magasins Cosmos. Eo amin'ilay baolina ho faty mihitsy no tapaka ny jiro. Andao haingana ho any aminay nijery. Aza mampiesona eo koa fa angaha lahy efa nampiditra jiro e. Za mampiasa kit solaire ny Baobab Plus ka. Mandeha foana ny télé sy radio, ny finday feno tsara, ny jiro mirehitra foana, tsy miferitraina amin'ny délestage koa e. Zany ve le ty tsy lafo be? Aleo aloha hiafiako amin'ny labozia ihany dia miaraka amin'ny besinimaro eto za no mijery baolina ka. Ny kit solaire Baobab Plus lesy mandeha amin'ny herin'ny masoandro a, sady azo aloa tsikelikely no maro karazany a, manomboka amin'ny 1000 ariary monja isan'andro ny vola aloa. Zany a! Rahampitso aho dia ho any fa andao haingana aloha jerena ny tohin'ilay baolina teo ary e! Fanazavana fanampiny, antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus, ny angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Mandritry ny fadimbolako, Softex bleu sy violet no ampiasaiko. Na amin'ny atoandro na amin'ny alina, milamin-tsaina tsara no sady mahazo aina. Na le violet vita amin'ny coton, na le bleu vita amin'ny alvéolé, mety be amin'ny vatako daholo. Ny vidiny mirary hatrany. Toutes vos émissions préférées à prix mini avec Blue Line TV. Le bouquet ultime est seulement à 45 000 ariary au lieu de 65 000 ariary pour toute recharge jusqu'au 31 juillet. Vivez les meilleures émotions en direct sur toutes les chaînes de sport, séries, télé-réalité, films, documentaires ou dessins animés. Pour plus d'informations, rendez-vous auprès de nos points de vente Blue Line. Eh! Maloto ny tanànanao, simbasimba sy voakolokolo ary tsy maha te honina anao? Fantatrao ve fa afaka manarina izany ianao amin'ny alalan'ny anjara hetranao? Ao anatin'ny 15 andro dia hamoraina ny fahazahoana karatry ny mpandoa hetra na carte fiscale. Hanantona antsika ireo mpiasan'ny hetra, tsy misy sazy ary eo no eo dia azo ny karatra. Taratasy ilaina, kara-panondrom-pirenena, fanamarinam-ponenana. Ary ao tsy tapaka ary ny fampahalalam-baovao? Anjara hetrako, ho fampandrosoako ny tanànako. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 euros offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 euros et votre proche recevra 30 euros. Au revoir. Canal Plus, disponible n'importe où à Madagascar. Vao feno enim-bolana ny zanako, céréales Phosphatine, tsara tsiro no be fer. Phosphatine, sakaiza mpitaiza kely nanomboka tamin'ny taona 1959. Fotoana izao hijerena anao Vegas ao amin'ny bouquet Canal Plus. Tsirilira voaliralira, ny vaovao tsy masirasira. Tia ny vaovao androany ka alefa ka alefa ihany, vaovao anniversaire tonga azy tian'i lery. Piou! Talata 19 jolay 2022, tonga soamatsara indray eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao. 19 jolay 2003, 19 jolay 2022, feno 19 taona katroka androany ny onjam-peon'ny RDJ. 19 taona nitondrana tsikitsiky hamamiana, nefa teo nifandimby ihany koa ny alahelo sy ny tomany tao anatin'izay 19 taona izay. Ity ihany koa no fampahalalam-baovao fa 3491 atolotra ho anareo tao anatin'izay faha 19 taona izay Eric. Maninona? Ie, raha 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 olona izany efa mankany amin'ny fahamatorana. Eo amin'ny pejin'ny fitaterana kosa dia nanambara ny mpitatitra teto Antananarivo renivohitra omaly fa dia 600 ariary ihany no saran-dalana nifanarahana hifamezivezena eto Antananarivo renivohitra. Tsy misy ny mahazo manao ankoatr'izay satria tsy izay no nifanarahana nirahana tamin'ny filohan'ny Repoblika Randriamasinoro Ernaivo. Ka aza ny ataoko no atao fa zay lazaiko tanterao. Eo amin'ny pejin'ny fampianarana tamin'ny ankapobeny dia nilamina ny fizotry ny fanadinana bakalorea raha ho an'ny teto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina izay notsidihan'ny mpanao gazetin'ny LTJ tamin'iny andron'ny omaly iny. Fantatra ihany koa fa dia 73 taona no zokiny indrindra miatrika izany fanadinana bakalorea izany Miranto Godard. Norminal kosa izany e, sitrany hoe vao afaka baka tonga dia misotro ronono. Tontolon'ny toekarena, nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy omaly tetsy amin'ny Plan Anosy ny fitaovana ara-kajy mirindra natokana hikirakirana ny fangatahana alalana hanatanteraka ny fandaniam-bolam-panjakana na io ilay hoe demande d'autorisation d'engagement Codlib. Vao eo aho tompoko no niteny dia sady tsy henoko ilay teo. Eo amin'ny pejin'ny kolontsaina kosa dia raikitra izany fa dia ho tontosaina any Anosibe amin'ny fahatelo ka hatramin'ny fahafito ny volana aogositra izao ny andiany fahasivy amin'ilay atao hoe festival Somaro izy ity izay mpanakanto maro no hiatrika izany raha tsy hitanisa afa-tsy ry Black Nadia, ry Tence Mena, Ny tarika Ambondrona, ry Ahmed, eo ihany koa ireo mpihira avy any ivelany ho avy hanatanteraka ity festival Somaro andiany fahasivy izay iarahana amin'ny Telma Madagascar ity. Randriamasinoro. Ny ny donia nga tsy misaoma. Tontolon'ny fanatanjahantena no anakatonantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity maraina ity. Ankoay an'i Madagasikara 30 mianadahy no hiatrika ny voninahi-pirenena mandritra ny fiadiana ny tompondakan'i Afrika amin'ilay hoe Afrobasket U18 izay tanterahina ny 4 ka hatramin'ny 14 aogositra ho avy izao. Efa niditra ao anatin'ilay atao hoe stage bloqué izy ireo ho fanomanana izany basikety izany. Iza no hiteny? Ny basikety Ankoay, ny foot Barea, ny rugby Makia, rahoviana vao misy vitsika biby hafa? Ankasitrahako anao tompokolahy sy tompokovavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao teto amin'ny RDJ tamin'ity maraina ity. Manasa antsika rehetra hatrany hanjohy tsy tapaka ny fandaharana rehetra amin'ity tontolo andro ity. Fa mety milay raha atao ohatran'izay foana. Seria leo be. Rivo a! Rivo a! Rivo! Rivo! Rivo-baovao! Tsy rivotra fotsiny ve zany? Rivo-baovao! Mbola ao anatin'ny fankalazana foana tsika ny fety na dia izany na tsy izany ary misy fety ihany koa iarahana amin'ny RDJ sy ny DJ an'ny RDJ dia io ny DJ Lopin alefaso. Ahay, dia faly miarahaba antsika rehetra aloha dia tratran'izao 19 taona izao an. Ny zavatra ho tantaraiko eto dia tsotra be, ny amin'ny zoma izao, ay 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 tsisy midôdô, tsisy midôdô, amin'ny zoma efa efa vonona ny bandy rehetra rehetra. Tadio an, tadio an ireo izay olona nividy ny billet. Fa ze mamo midôdô. Ze mamo midôdô. Dody avoaka amin'ny dodo. Sady manararaotra miarahaba ihany, miarahaba antsika rehetra, salama aby tompoko ô, sady miarahaba tratry ny anniversaire e, alefaso dika rehetra e. Ny VIP a, 50 mille ariary ho an'izay izay hividy anazy amin'ny ticketplace point io. Dia vi- efa vitsivitsy izy izao a, fa malakilaky ho anareo a. Misy accès ana Voafetra ny tomobile taonana. a. Ie, voafetra be mihitsiny. Aa, misy ny latabatra, mahazo latabatra, mahazo seza, mahazo snack boisson. Dia ny ticket tsotra 20 mille ariary, fidirana fotsiny ho an'ny fiara rehetra. Dia raha misy ankoatr'izay an, ao amin'ny Novotel misy anazy aloha Inona fa inona sao dikan'ilay dia hoe ticket tsotra 20 mille ariary ho an'ny fiara rehetra? Tsy azoko. Ticket tsotra izany 20 mille ariary e. Ticket 20 mille ariary ny fidirana fotsiny, misy parking ho an'ny fiara rehetra koa ao. Misy misy Ay. izahay misy parking koa. Fa, fa tsy mandoa ticket koa le fiara? Ah, tsy mandoa ka, efa tsy mandoa intsony ny fiara. Fidiran'ny olombelona io 20 mille ariary io? Fidiran'ny olombelona io 20 mille ariary io. Mazava zegny. Mazava tsara, zay ah. Dia misy hisy photo booth fanaovana shooting ao ah, ho an'izay tena mahay miakanjo. Sady maka sary io zany mihinan-kanina e. Mihinan-kanina eh. Photo booth. Misy misy ze pyjama tsara indrindra ohatra hoe afaka manao musette ianao dia alaina sary miaraka amin'ny Nenay misy musette. goaka tandrifin'ny elakela be eo. Iny no tena tsara indrindra iny. Ahoana ny hitondrana an'iny agny? Za zany te hitondra pyjama fa ny tena mampalahelo sy ny tena ifonako mihitsy an, ny ahy ange t-shirt RDJ no entiko matory e. Hay, dia tsy maninona izany ko. Tenena hoe miadana fa tsy azo mihitsy ilay izy. Izany ve? Hozy izy namana andriana. Hay. Ka le ry tena ohatran'ny efa mikosoka ihany. Asaivo sotroin'i Lery tsara ny sofan'i Lery fa Lery tsy dia mahay loatra e. Zay elah zay. Ah, tapitra? Tapitra, ie. Eh, dia averina anterina zany aloha ny arahaba ho antsika rehetra tratran'izao fitsingerenan'ny taona nipoiran'ny RDJ izao faha 19 taona izy ity raha tsy diso aho. Ah, ray Amin'ny taona ho avy faha 20 taona ary dia efa manao koa manao amin'izay satria efa manao Dingan-dava mihitsy ny manao maka bahana amin'ity taona ity hoe hankalaza ny faha 20 taonan'ny RDJ amin'ny taona ho avy fa na izany na tsy izany hankalazaina ny faha 19 taona izay efa ao anatin'ny fahamatorana tanteraka mihitsy, matotra izany ao amin'ny ara-panjakana moa faha 18 taona dia efa matotra ary ny fandaharana teto dia efa nisy ny tsy hita intsony ary misy ny mbola hita ary misy ny tsy hita tany amin'ny voalohany fa taty afara vao hita dia angamba tsy hahadiso antsika ny hiteny fa anisan'ny fandaharana tranainy indrindra tato dia ny mifohaza A, teo ny mpanentana an'izany ary nisy Ao ary, mpanentana efa tsy eo raikitra intsony. Alefa ary akitanisako. Arahaba tompoko. Efa nandalo tao amin'ny Zara. Arahaba Ray Boza. Miarahaba Ray Boza, miarahaba Teo Frantsa. aloha mifohaza mbola misy a. Tratran'ny Teo aloha mifohaza mbola misy a. Mifohaza aloha zany. Pastera Andony Maraina. Andony Maraina. Mifohaza aloha zany le voatanisa aloha. Mifohaza. Efa tao Lebera. Efa tao Benjara Lebera. Sa tsy tao? Tsy tao. Tsy tao ka. Tsy tao. Efa tao i Tsiky. Tao i Tsiky. Tsiky tao. Ah, i Tsiky tao. Tsiky tao. Lebera Tao. soa zany. Tao ka. Tao a. Tao. I Tsiky a no anisan'ny feo nandalo izy a. Anisan'ny feo radiofonika. Ohatra zay lazaiko zay. Efa tao koa i Anisan'ny feo ratsy. i Mince. Iza i Mince? Dia avy eo izy lasa lehibe. Any a. Zay. Nandalo tao koa Efa Tsitsi. tao koa i Tsitsi. Rova. I Rova zany ry havana dia i Sandra tao amin'ny tarika Momota. Efa nanentana teto izy nandritra ny fotoana elaela. Dia teo koa i Mialy. Mialy. Mialy indray, variana, variana ery e. Zany e. Alefa ihany fa mbola misy be dia be ka. Mbola misy. Nandalo tao Sariaka. Sariaka, oay. Nisy izany. Mitomany izy ireo. Tena nge adinareo nandalo tao Rambelo. Ah, mifohaza. Mifohaza. Sady Rina nanao koa tao. mifohaza kely tao Rina izy efa nanao nandalo tao vaovao. ah. Rina efa nandalo tao. Ay, Rina Claudine. Ah. Tamin'ny anarana hoe Claudine. Oliva. Ary efa nandalo tao tsy haiko raha tadidinareo a, i Rabenitsara. Rabenitsara. Nanao mifohaza nandritra ny tapa-bolana teo eo fa kamo le ry avy eo ka mafy le izy. Mafy le izy. Fantatro ny mahatonga ny Le olona miala miala klaxonner kely le karama tomobile mifohaza. amin'ny efatra sasany a. Le klaxonner le tomobile amin'ny efatra sasany kosa aloha tena mafy. Tena tsy niakarama rangahy fa mafy be le Ah, mifoha. mafy be. Ny antony dia izao, dia tonga dia avy manao mifohaza dia avy eo manao rivotra mafy tia. Ny karamany na neuf chiffres eto Madagasikara kely foana e. Zay fotsiny aloha. Na iza na iza mikarama Zany, ohatry inona eto a, sahirana. Iza ny sahy hiteny eto, na iza na iza na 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 directeur général de je sais pas quoi. Nenay ary tsisy nefa akory ny Ah, efa firy. konazy. Di ny rehefa vita ny fandaharana ny andro mar- ny andro maraina nisy an'ny pasteur Tiana zay nanome an'izay fandaharana zay. Fa rehefa lasa moa izy a nandao antsika roa taona lasa zay. Roa taona lasa teo eo de nisy nandimby azy zay ry namako. Iza manao an'iny? Pasteur iza? Pasteur Mamy Levoangy. Ah, ah, tsy Mamy pasteur iny? Levoangy. Ah? Ah, Mamy Levoangy. Iza? Iza le Mamy ramatoa Levoangy. Mamy Levoangy? Ah, fa mbola nisy fandaharana talohan'ny Iza iza no tao aorianan'ny pasteur Tiana? Ah, mbola nisy aloha fandaharana talohan'ny pasteur Tiana. Ah, inona le tao amin'ny Maraindray soa amin'ny Benjara Albert. Ah, maraindray Talohan'ny soa. ay talohan'ny pasteur Tiana mihitsy, Ah, talohan'ny andro maraina. Albert koa izay efa tao anatin'ny Feelgood e. Ary Benja Albert izay miteny vaovao avy any Toamasina ampidirin-dRambelo. Benja! Eny any Toamasina amin'izao misy ny réunion générale na fivorian-dehibe ary dia misy ny cyclone na rivodoza. Grande réunion na fivorian-dehibe. Fomba filazan'i Benja Feno Albert daholo vaovao dia ireo tonga dia teneniny fanaripakona amin'ny zordira. Fa i Bera Ralibeny zany nanao an'ilay fandaharana vary vazon'ny alina. Inona ny alina? Voankazon'ny alina. Voankazo, voankazon'ny alina. Ah, an'i Bera Ralibeny zany izy. Ahoana mafimafy Erika fa tsy Fa andraso aloha. Ary Rakoto Rabeolona koa no anisan'ny efa Ankoatran'izy mpanao vaovao a, ankoatran'izy mpanolotra vaovao satria mpanao gazety ihany koa i Bera Ralibentsa, i Benja Ralibera dia mpanao an'ilay fandaharana voankazon'ny alina izy. Tadidio fa ny voankazon'ny alina dia Hein, ny voankazon'ny alina dia mbola misy hatramin'izao fotoana izao Voankazo fa indray any amin'ny radio bozy. hafa any Toamasina any no nanaovan'i Benja Ralibera azy. Ny voankazon'ny alina ihany koa dia fandaharana efa tany amin'ny radio hafa no nentin'ny Benja Ralibera teto amin'ny RDJ. Voankazo efa nisy nihinana Amin'ny izany. alalina eo izy manao azy a. Resaka Alahady. momba an'ilay tsy fampiseho masoandro ireny ilay izy matetika. Dia Alahady, izay mahatonga an'izy. Alahady, Ah. alahady alina iny ilay izy. Fa na Zay izany na aloha izany efa aza miresaka nihinana ny lafin-javatra voankazo rehetra izy a. atoandro. Za efa nihinana voankazo atoandro sady plein air mihitsy. Ny rehefa vita ny fandaharana mifohaza dia libre libre. Ohatran'ny somary malaladalaka zay ny Fa fandaharana somary eto. misy fasika. Ao anatin'ny fandaharana Hira malaza no alefa ao aoriana mifohaza. Zay hira malaza rehetra na vazaha na gasy. Zay no aoriana mifohaza. Dia rehefa avy eo amin'izay mandeha amin'izay ny ah, I feel good. Iza avy nefa nandalo tao amin'ny I feel good. I feel good. Ah, hoe I feel Voalohany good, ny ny playlist mihitsy ve? Ah, Nefa nandalo tao. Benja Ralibera. Ah, fa matimaty ny ny playlist any Feel Good kosa tena lava e. Fanazavana tiako omena ihany a, ny ao anatin'ny Feel Good dia zavatra nosoratana dia manao mampime ny vaovao andavanandro mitranga amin'ny mafana. vaovao. Vaovao Fomba mafana. fahatambatana. Dia nalaina feo tany ambony tany izy io tamin'ny fotoana teo aloha. Dia rehefa tena nohenoina le raisim-peo a, tsy tsara noho le eo am-panaovana eto tonga dia mamorona na le freestyle. Dia tapa-kevitra moa noho ny hakamoana aloha anankiray, noho ny fotoana tsy ampy koa anankiray a, dia natao mivantana na direct Novidiana teto foana koa ny I feel good. Dia nasiana mpanatsafa le izy taty aoriana, efa nanatsafa teo a Elisoa, efa nanatsafa teo Sandra, efa nanatsafa teo Rambelo, efa nanatsafa teo Godard, efa nanatsafa daholo tsika mpanentana rehetra ao anatin'ny rivotra ary ny mpanatsafa ankehitriny a dia i Miora Ranaivoson. Antsoina hoe Larissa. Ah, dia Larissa. tena Larissa. mety amin'ny Larissa amin'ilay manao an'ilay feel good kosa aloha azavaiko a, any ambadika any foana izy ary tsy teneniko an'ilay lohahevitra mihitsy izy raha tsy 30 segondra mialoha satria tamin'ny voalohany Indraindray raha tsy saika tenenina ho mihitsy. teneniko an'ilay lohahevitra izy fa 30 segondra mialoha izy vao tonga eto. Dia lasa izaho zany any. Fa Dia hainy foana mety io ihany e. ilay izy satria izay ny atao hoe Mamy freestyle. sakafo Indraindray raha tsy tenenina mihitsy dia izy manontany hoe ino moa ty? Ino moa ty? Ah, dia ny feo efa tao daholo a, i Monseigneur Zay le Odon direct. Razanakolona, i Didier Ratsiraka, ny Filomena. Ravalomanana, Zafy Albert, Rafilomena, Lambda. Razoko am be a, be dia Dada be. be Dia misy nazy. manontany hoe fa manino ihany na tsy ataonao? Miankina amin'ny feeling aloha. Fa sao dia tsy tianao dia tsy ataonao ah. Misy Efa atao andramako mihitsy mihitsy fa tsy marina mety e. ny feo. Andramako mihitsy ity fa tsy mety ny feo. Le baba koa rehefa nataoko tamin'le baba mbola tsy fantako. Fa tsy hay filigodinay tamin'izay. Fa tena sarotra aloha Ampanjakamo moa efa natao Rakoto. Efa hatrany. Ampanjakamo. Bandikama nisy efa fotoana nataoko natao. tsy mivantana satria sarotra be manao bandikama nefa izy io mahafaty io. Rainibozy moa zany a efa natao eny e. Ny feel good moa zany ny miovaova arakaraky ny feeling eo le izy e. Dia misy fotoana moa zany misy adihevitra momba an'io hoe ah zao sarotra sy ny sisa dia zao mba miakara e. Mazotoa mihaino zany satria ny feel good dia daka tsy hita maso na resaka ambadika ihany le izy zany. Ny ankoatra ny feel good dia misy dokambarotra, iza avy no efa nandalo teto amin'ny dokambarotra? Satria io a Bonjour. sady sady io a varotra io a Ici, sady c'est misy zavatra hohanina ao Tasmania. anatin'io no misy zavatra jifaina ihany koa. Nandalo teo amin'ny dokambarotra ahoana? Ah, dokambarotra teto amin'ny RDJ. Fa ny RDJ Tena dia manolotra anao. ao aoriana ny fandaharana Ela rivotra. izao. Ah, ny fandaharana Amin'izao rivotra fotoana izay izao. tany am-boalohany tany a, ho an'izay nanaraka ny fandaharana rivotra. Ny fandaharana rivotra dia hariva ny atombohany. Tsy haiko izy iny tamin'ny enina sa tamin'ny valo alina. Andro iray ihany. Tamin'ny valo alina. Andro iray ihany. Tamin'ny valo alina. Aparatoka koa ny Tamin'ny valo alina adin'ny nanombohan'ny fandaharana rivotra dia andro andro alarobia sa isaky ny larobia? Isaky ny larobia ny fandaharana rivotra tamin'ny voalohany. Dia ohatran'ny nahazoazo tsirony teo dia hoe ataovy isan'andro ilay izy ary dia nahazoazo tsirony teo dia hoe ataovy amin'ny maraina ilay izy. Fa mbola alohan'le rivotra ange le io kolikoly io. Alarobia sy ohatry nisy sabotsy koa tamin'ireny e. Rehefa mifarana ny fohaza Alarobia sy dia sabotsy, misy an'le tsy tadidiko aloha. Ny io kolikoly, io kolikoly io ohatran'ny taty afara vao nisy an'io kolikoly io a. Ah, eny e, efa- Satria ohatran'ny tsy fa tena tany efa- am-boalohany loatra io. Tsy Dia ny fa fa eo fazaram-pandaharana tao taona eo eo izy anatin'ny io. mifohaza ilay izy na izany na izany aza. Dia Firiry ny ary ny fandaharana anaran'io rivotra moa araka izao talohan'io. paoziny izao, izao hitanareo izao a. Fandaharana tsy dia misy tsy tsy misy fenitra arahany loatra zany fa dia alefalefa fahatany ihany ilay izy e. Fa manomboka amin'ny fito sasany hatramin'ny sivy sasany dia ma- samy manao izay tiana atao ao a ny mpanentana rehetra rehetra. Tsisy mandeha amin'ny zelone va dia manao vola. Aparatoka koa ny adin'ny dagoty. Misy miditra avy any Sivy an-dafy a sasany. dia maniva Misy feeling. Misy Ny miditra rehefa aparatoka miantso anisany ny- ay, misy ange ilay atao hoe Nandefa pilier message aloha ato, eh. Ah, ny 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 feel good misy pilier mihitsy e. Dia ankehitriny Pilier aloha de zany tena l'islam. pilier-ny a dia i Ray Dadabe Nary zay zay personnage fa tsy imitation, personnage miforona. Eh, Anosy ianareo. Eh, ny fandaharana rivotra rehefa mifarana amin'ny sivy sasany amin'ny ankapobeny ohatran'ny tsy dia misy zavatra hita loatra hoe inona ny ao aorianan'izay. Misy fandaharana hirahira eto, inona ny anaran'iny fandaharana iny? Misy fisotroana Iny kafe fandaharana koa aorianan'ny zareo. sivy sasany iny eto amin'ny RDJ. Omeo fa tsy tsy haiko. I Miora Miora le Miora le manao mivantana eto iny. Nefa izy tsy hitako. Misy Ambadika an'le io zany le hoe miteny. fandaharana Lazao ataon'i izay Rambe hoe tianao lazao izay lazaina. tianao lazaina, korano izay tianao koranina. Ah, dia misy misy an'iny aloha. Dia rehefa avy eo a, lasa i Miora Rasetrason no nanao an'ilay izy Mbola a, misotro kafe tsika dia aloha. famadika indray izy a amin'ny Lilio Ludovic Ludovic a, dia tsy fantatro intsony izay izy zany. Ludovic. Ludovic ny afaran'ny Ludovic. Ludovic. Dia misy an'ny French Touch. Tsy haiko na amin'ny firy na amin'ny firy a, fa anisan'ny fandaharana henoinoko matetika ihany koa ilay izy a. Amin'ny 12 ora sasany. Ay, dia mbola misy fandaharana kely anankiray izay raha tsy diso aho. Le vaovao amin'ny an'iny no Eo averina. alohaloha izay sa aorianan'izay? Amin'ny roa izao, amin'ny roa sasany izao Amin'ny roa sasany? miredifina i Feel Good. Ah? Ny Feel Good nandeha tamin'ny fito sasany a, miverina amin'ny Ay, misy amin'ny roa ohatran'ny sasany. Oaraoe ihany koa ilay izy zany. Misy averina kely ihany rehefa amin'ny atoandro. Inona ny voadingan'i Francis? Sakafo maraina. Amin'ny 7:10. Fandaharan'ny RDJ zay. Amin'ny 7:10. Amin'ny Ah, fito rehefa aorianan'ny sy rivotra fefany e. latsaka roa minitra dia mifanena amin'izy telo mitsam etsy anoloan'ny Aigle d'Or. Zay mbola tsy tsy Fa fantatry tsy ny efa olona. maraina ve nareo maketsy amin'ny andon'ny maraina? Raha tsy vita Miaraka amin'ny amin'le fohaza frity tsy afaka kely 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 ha kritikena frity re izany. Fa le izy mety a. Amin'ny sivy sasany mbola misy andro. Andro ny Eric. Ah, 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 misy ny misy mpihaino man- mba miteny zavatra fa tsy tadidiko marina ilay izy. Kay le kolikoly io taloha, firiry ny anaran'io kolikoly, firiry ny anaran'io émission io. Firiry, Ah. fandaharana, le kolikoly io. Mba mahay koa le mpihaino, misaotra ny mpihaino fa izy maharaka mihitsy a. Ary inona le fandaharan'i Francis tato le hirahira Akoho sy apondra, apondra sy akoho. Isaky ny mandray vola aho ankehitriny dia mbola mandray vola amin'ny akoho sy apondra aho, mipetaka eo mihitsiny aho, zéro ariary. Midika izany fa mety mbola hisy le fandaharana io ary efa mpikonokononana azy mihitsy a, fa le hoe atao amin'ny firy le izy, eo ny olana. Satria raha ny firoborobo sy ny firidiridian'ireo olona avy any amin'ny faritra izay fantatra fa manana hira malaza any amin'ny faritra tsy fantatry ny olona aty Antananarivo, misy koa hira malaza eto Antananarivo fa tsy fantatry ny olona ny RDJ. Rehefa nanontaniana moa ny RDJ dia hoe ah izy io ange misy fenitra ny RDJ e, misy karazan-kira tsy alefa ato mihitsy ary misy karazan-kira indray kosa na dia efa malaza be any ambadika any aza dia tsy handeha eto satria noho ny antony ara-penitra hoe tsy RDJ ireny fomba fisaina, ilay lalan-tsaina hitondrana an'ireny hira ireny. Dia nionona ny tena aloha izany fa dia any anatin'ny ampondra sy akoho ilay izy no nalefa. Sao dia hoe kosa aloha hoe tsy manatitra aty mihitsy koa ara le olona e! Zay koa ange le izy e! Satria misy mpihira mandeha any amin'ilay radio hafa any zao tsy mandeha aty satria tsy manatitra aty izy Tsy manatitra ry lerony. Ohatran'ny tsy izay ilay valinteny azoko fa misy karazan-kira tena vao mandalo atsy amin'ilay komity tsofina ilay izy dia hoe aa tsy mety io iny komity tsofina fa tsy mety amintsika itony miteniteny an'itony zavatra tsy azo tenenina itony dia izay no anton'ilay izy tsy nandeha teo satria raha tadidinareo tsara nisy hira anankiray izay nalefako tao anatin'ny fandaharana akoho sy ampondra aza misy mandeha mankany Aza misy mandeha mamany, aza misy miboaka tany, aza misy miboaka tany. Fa tsy nandeha tato amin'ny DJ mihitsy io, fa niafarany any mixer-ndry zalahy DJ tato ihany ilay izy, hanao anjara fampandihizana any ambadika any rehefa mandeha, ary dia nisy naka ilay izy, ary nisy naka ilay izy rehefa avy eo, misy mandeha fa any amin'ny radio hafa any. Izay ilazana amintsika fa hoe ireny ny mpihira avy ao Toamasina ao nihira ilay izy an. Zay zay hira zay de Dola ny valy zay ny anaran'le rony Dola ny valy manana hira ohatrohatr'izany maromaro zalahy izy tsy ah Dola Dola ny valy de ry zalahy reny nanao an'le hira ah, rehefa vita ny fandaharana ah, French Touch de misy rediffusion ny I Feel Good de misy de misy ny fitadavam-bola Cool Time. Omenay anao ny fiovana, Baobab Plus hanome anao ny hazavana, Kit solaire mandeha amin'ny herin'ny masoandro, TV Home 5000 miasa aminao isan'andro, jiro efatra sy télé écran plat raha e! Oay! Sady afaka hi-charger-na finday, TV Home 5000 dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 25200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. RDJ 96.6 FM, Orange et Booster vous présentent la plus grande soirée à thème de Mada ce vendredi 22 juillet à la N-Convention du Novotel. Viens t'éclater avec tes potes avec les meilleurs tubes du moment remixés par les DJ de la RDJ Steam, CMC, DJ Denis, Gova, Friti, Raers, DJ Kero, Kiku, Jetax, Ernix, Asim, Coolmix, Sizzla DJ, MPX, Lupin, Shinchan. Dès 18h, Wada Youngs et Messi Saïd seront aussi de la partie. Joue le jeu, enfile ton pyjama et rejoins-nous. Achète ton billet à la RDJ Analakely ou sur ticketplace.io. Place très limitée, prix d'entrée 20 000 ariary, VIP 50 000 ariary. Sponsor Orange, Booster, partenaire Novotel, Audio. Party Up ce vendredi 22 juillet au Novotel. Party up! Hosorako vaseline, tsara tarehy Sarline, Manamandina molotra sy hoditra maina na vakivaky, Manalefaka tanana sy tongotra amle mahafatifaty, Mitazona ny hoditra sy ny tava, Tanora lalandava, Mety jiaby ny hanaovana maquillage no ampiasanao azy, Hitanao n'aiza n'aiza Na épicerie Vaseline tsara Joli joli Nefa mora prix de mataratara Ohatr'izay e Ilay hoditra marokoroko tovoahy Vaseline tsara no ampiasao Aisan'ny tsy manja ny vatanao. Maro be ireo olona efa tafita niaraka tamin'ny Cahier Premier. Mpianatra tsy hay isaina ihany koa no mahay zava-baovao isan'andro satria rehefa tsara ny fitaovam-pianarana dia mety avokoa izay atao. Ny Cahier Premier Plus dia hatsaraina hatrany ho an'ny fahombiazanao. Lasa mafy kokoa ny fonony, fotsy tsara ny taratasiny ary mazava tsara ny tsipika ao anatiny. Premier Plus, dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Distribué par Sandahana et compagnie. Eh! Lalao vokatra aina izay ahazoana loka goavana be dia be toy ny valin'ny mpianakavy mandritry ny herintaona, écolage-n'ny mpianatra mandritry ny herintaona, scooter, sy ny maro hafa. Tsotra ny fandraisana anjara. Manangona fonosana koba aina dimy, na fonosana poabary aina dimy, na fonosana muesli aina dimy. Ataovy ao anaty valopy dia soraty ao ambadika ny anaranao feno sy ny laharana finday ary ny adiresinao. Arotsay ao anaty urne eny amin'ny magazay Shoprite, Jumbo Score, Hotelin-jazakely na eny amin'ny biraon'ny Trizaza akaiky anao. Ny faran'ny fandraisana anjara dia ny 31 jolay 2022. Ny fisarihana ho an'Antananarivo dia ny 26 aogositra 2022 amin'ny 10 ora eo amin'ny tranompokonolona Analakely. Araraoty, ilazao haingana ny tapaka sy namana handray anjara sao tara. Ny Trizaza, miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Pour toutes vos installations et équipements, choisissez une marque avec certification aux normes et qualité imposée par le marché mondial. D'origine espagnole, Solera vous propose une large gamme pour toutes les catégories. Des produits soucieux de votre protection, à la fois robustes et faciles à installer, avec des composants conçus avec précision. Vous aussi, choisissez le spécialiste garanti en électricité, choisissez Solera. D'origine espagnole, représentant exclusif Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Motul deux temps Blue, menaka vaovao vokarin'ny Motul, natokana ho an'ireo scooter sy moto deux temps, mikojy, mampateza ary mampatanjaka ny motera. Motul deux temps Blue, azonao jifaina amin'ny vidiny 18 000 ariary ny iray litatra. Motul deux temps Blue, hitanao eny amin'ny Design Auto Ankorondrano sy Design Auto Behoririka ary eny amin'ireo mpivarotra menaka Motul rehetra. Safiditsika! Yaourt Socolait, ilay yaourt anotokana vita avy amin'ny ronono velona avy ao Antsirabe. Safidio ny yaourt Socolait banane, tsiro tsy manam-paharoa. Socolait, ny tsiro tena izy. Tentez de gagner une vitrinière de produits TCL pour équiper votre maison dans les magasins de juillet. Pour tout achat de produits TCL dans les magasins Cosmos à Madagascar, participez automatiquement à la grande tombola. Plusieurs lots à gagner. Deux téléviseurs de 32 et 40 pouces, un lâche de un réfrigérateur de 197 litres, un climatiseur, une tablette, un smartphone et une barre de son TCL. TCL, jusqu'à 2 ans de garantie. Offert uniquement dans les magasins Cosmos. Eo amin'ilay baolina ho faty mihitsy no tapaka ny jiro. Andao haingana ho any aminay nijery. Aza mampiesona eo koa fa angaha lahy efa nampiditra jiro e. Za mampiasa kit solaire ny Baobab Plus ka. Mandeha foana ny télé sy radio, ny finday feno tsara, ny jiro mirehitra foana, tsy miferitraina amin'ny délestage koa e. Zany ve le ty tsy lafo be? Aleo aloha hiafiako amin'ny labozia ihany dia miaraka amin'ny besinimaro eto za no mijery baolina ka. Ny kit solaire Baobab Plus lesy mandeha amin'ny herin'ny masoandro a, sady azo aloha tsikelikely no maro karazany a, manomboka amin'ny 1000 ariary monja isan'andro ny vola aloha. Zany a! Rahampitso aho dia ho any fa andao haingana aloha jerena ny tohin'ilay baolina teo ary e. Fanazavana fanampiny, antsoy ny 034 11 373 39. Baobab Plus, ny angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Shell no azo antoka noho ireto antony ireto. Voalohany, fitaovana voamarina, tsy azo angalarana no ampiasainay hamarana solika. Faharoa, avo lenta ary voakojakoja ara-dalàna sy ara-potoana ireo fitaovana ireo. Fahatelo, voaofana manokana ny mpiasan'ny Shell hitandro an-tsakany sy an-davany ireo tondrozotra rehetra hanomezana anao ny fatrana solika tena izy. Ary farany, mifanaraka indrindra amin'izay nividianao mihitsy ny fatran'ny solika rotsakay. Ireo no antoka ahafahanao matoky tanteraka ny Shell. Mampilamina ny sainao any amin'ny Shell ihany manjifa solika. Ireo fandaharana tianao rehetra amin'ny vidiny mirary indrindra miaraka amin'ny Blue Line TV. 450 no manao bouquet ultime raha toa ka 650 izany teo aloha raha manao recharge alohan'ny 31 jolay ho avy io ianao. Jereo mivantana sy ankalalahana ny chaîne rehetra. Baolina kitra, série, télé-réalité, film, documentaire sy maro hafa tsy voatanisa. Raha mila fanazavana fanampiny, manatona ny mpanjara Blue Line akaiky anao. Ho anao renim-pianakaviana, mpikirakira ny fandrahoan-tsakafo, natao ho anao ny fatana mitsitsy Ades, Olibe sy Olise, novokarina tamin'ny fomba moderna sady misy garantie 3 taona. Tamin'ny fampiasana fatapera hafa, saribao dimy gony eo ny laninay anatin'ny indray andro. Izao fotoana izao, saribao iray gony ny laninay amin'ilay izy. Fatana mitsitsy Olibe sy Olise, hitanao eny amin'ireo masoivoho sy ireo mpivarotra miara-miasa amin'ny Ades. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar? J'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 euros offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 euros et votre proche recevra 30 euros. Au revoir. Raha tianao hitombo lalandava ny zanakao, mila omena sakafo sahaza azy izy. Feno hery ary voalanjalanja mandritra ny fitombony. Noho izany, vao feno enim-bolana ny zanako dia omeko sakafo maro karazany izy. Anisan'izany ny céréales Phosphatine izay tsara tsiro no be fer. Phosphatine, sakaiza mpitaiza kely nanomboka tamin'ny taona 1959. Vokatra tsy mahasolo ny rononon-dreny ary tsy maintsy ampiarahana amin'ny sakafo maro karazany sy voalanjalanja. Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Ah, mbola mandeha mivantana isika sady mampiditra anareo a. Za moa zany araky ny maha Paris Saint Germain anahy dia mba werawera ity. Any e. Anaovy koa ny Ary tsy nanaovako Ary le flocage eh. nge mbola ho le atao. Aleo Hein? atao Tokony nanaovako le flocage. barea. Ah, ny maillot. Misy antso. Miarahaba tompoko. Arahaba Salama e. tompoko. Salama Miarahaba e. antsika rehetra, miarahaba ny tena tratran'ny fahasivy Mankasitraka tompoko. Dia miarahaba ihany koa ny filoha mpanorina ny izay mavitrika dia mavitrika mampidina ny Mankasitraka machine tompoko. rehetra ao. Eny Ary miarahaba antsika rehetra teknisianina sy ireo mpanao animation rehetra amin'ny FDJ ihany koa satria dia raha tsy misy anareo koa ny FDJ dia mety tsy hiodina ihany koa raha misy ny fitaovana ampiasaina. Mankasitraka. Dia miarahaba ny mpihaino ihany koa dia Eny tompoko. mavitrika be dia be mihaino any ambadika any ary miala tsiny président fa tena ozy lery teo any aho ozy fa tsy afaka. Teo fa tsy afaka. Avy avy Xena fotsiny ary. Xena hono no tiany hita kanefa tsy afaka izy e. Oh, ny président zay. Ka any ho avy eo ihany le kafe rehefa manaraka fa mbola ho avy ihany fa mbola tena ohatran'ny tsy afaka Tsy afaka hono e. Oui. Mirary soa président. Ino Ah, atao dia zay fa dia mirary soa antsika rehetra dia Président. mirary soa mavaika. Ahoana tompoko? Bisous ah. Bisous. Ya, zay dia tsy mba Xena ve ny teny angamba dia Bisous, mety, président. tsy mety le me- misaotra Zany anie tompoko. mahavoa antsika Misaotra lehilahy tompoko. samy lehilahy Ya, mitsalatsala misaotra foana raha vao tompoko. mibizo e. Ya, dia mirary soa antsika rehetra e. Ah, variana, Dia raha zay zay e, sodara zao mahasoa. mifampitantana etsy Mandra-pihaona manaraka anay e. Makany Io Inde lesy dia tsy mandra-pihaona président. Mandra-pihaona malaky. Mampitantana koa zay fa zavatra hafa zany. Hitanareo tsara ny fomba azavaiko tsara. Misy casquette iray izay nanaovako tato efa menamena zao ny eto a. An'i Thiago Silva ilay izy fa azavaina kely. Namana nanome an'itony teny Fa itony mantsy izy. zavatra Barca Sady dia lasa rivotra, mivarotra PSG. dia i Daniel Radan Rafael Erzaka. Fa Zany tsy raha bozy hoe akory. miampita ilay izy satria ry zareo miasa amin'ny Paris Saint-Germain zany a. Dia rehefa misy ny entraînement sy ny sisa eo zany dia mahazo ohatr'izany. Dia afaka manana accès amin'ny boutique sy ohatr'izany dia tena mba nameny am-pitiavana ilay ensemble fa faly foana. Ary misy an'i Galtier aloha zao dia manantena fa tsy fantatra fa raha lefa moa. Arahaba tompoko. Ay, Noely avy aty Vontovorona. Ah, avy any Vontovorona ianao madama. Ah, Vaovao maresaka. Ah, tsisy vaovao na ny baba dia ahoana mandry zay nefa mahafantatra anahy fa za efa mpianatra efa ela be tany andro lehibe ry. Zao faha Nareo koa ny atao hoe 19 pilier. Zay. Ah, 30 taona aho no nanomboka ny FB. 30 taona ianao. 49 taona za zao dia efa 49 anisan'ilay taona mpitanora ianao kely izany. Indray. Ary tsy mitovy e. Manam-paharetana ianao a. Tsy mitovy tsika izany. Dia tsy mba nisy ireny mitra kely ve mba nahatsiarovantsika ny Rambely e. Mankasitraka e. Ahoana? Izay dia mazotoa nareo amin'ny asanareo e. Mankasitraka tompoko ary mazotoa koa ianareo amin'ny fihainoana anay e. Mankasitrahana. Ny resaka souvenir ihany. Hay tato kay nisy fandaharana tamin'ny 2003 tany isaky ny asabotsy amin'ny 2 niandreketan'i Avoko sy Volatiana mitondra ny lohateny hoe Ciné Pro miresaka momba ny tantaran'ny cinéma rehetrarehetra ary betsaka ihany anie nandalo tato izany e! Iza ny Avoko? I Avoko. Betsaka fa tsy tadidy. I Avoko Sifo. Mitantara film amin'ny radio zany ry zareo. Ah, fa maro ny olona nandalo tato a, maro a. Be dia be nefa nandalo teto anivon'ny Izany hoe RDJ. radio mpanofana ve ity izany? Sa ahoana ry l'archevêque? Raha ny- L'archevêque est même passé ici. Raha ny Mazava? vahiny nasaina aloha tena betsaka Zay ka. tokoa ny nandalo tato e. L'archevêque est passé ici fa zany hoe l'archevêque anaran'ilay vazaha mpanofana. Eny tompoko. Allô? Arahaba tompoko. Salama tompoko. Anniversaire ny RDJ zao a, dia miarahaba anareo ao amin'ny RDJ ao amin'ny rivotra dia miarahaba amin'ny mpamorona ny RDJ fa mahafinaritra be le Mankasitraka tompoko. Ah, mba zavatra tsaroako a, mbola nianatra tany amin'ny lycée aho tamin'izay. Tamin'ny 2003. Tamin'ny 2003. Eny tompoko, mbola nianatra tany amin'ny lycée. Dia ny RDJ foana aloha satria ny tena mbola tanora tamin'ireny. Satria radio des jeunes. Mbola mpianatra tamin'izany. Ah, Dia mihaino RDJ foana dia mahafinaritra dia hatramin'izao mbola mihaino RDJ. Aza mijanona mihaino. Io, mankasitraka e. Mahafinaritra, mankasitraka tompoko. Mahafinaritra. Kendrena mihitsy ny hahafinaritra fa zay koa miezaka manome izay mahasoa. Zay fa tsy mahafinaritra fotsiny. Misy mbola tsaroanareo ve ry zalahy fa za aloha efa mahatadidy fa aleo teneninareo ihany. Misy miantso. Allô. Allô. Arahaba neny. Maman. Salama aby. Salama mama. Salama maman. Ya, faly mihitsy ny ahy fa amin'izao tsingerin-taonan'ny RDJ izao. Arahabaina entoana ny faha 19 taonan'ny RDJ onjam-peon'ny tanora. Isaorana indrindra ny namorona ny RDJ sy ny mpitantana ary ny tanora miasa aby ao. Ho ela velona aby e! Anisan'ireny tanora ireny Rainibozy a. Ya, dia tena nahafinaritra mihitsy ny mihaino an'i RDJ na dia atao hoe onjam-peon'ny tanora aza fa ankafizin'ny antitra koa satria ianareo tanora mahay mamalifaly ny antitra. Tsara ny firaisankina, ny fihavanana, ny fifankatiavana fa dia tohizo anaka fa tena zava-dehibe tokoa izany an! Agnay antitra zao dia tena falifaly mihitsy amin'ny fanaovanareo ny firaisankina, ny fifankatiavana, ny fihavanana, fifamalifaliana koa ny antitra. Koa dia misaotra betsaka aloha fa dia tena mahafinaritra Andriamanitra hitaha dia ho samy salama aby tsika mianakavy. Misaotra tompoko. Koa dia mirary soa antsika Malagasy aby manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany. Mirary fahasalamana tanteraka ho an'ny tsy salama rehetra n'aiza n'aiza misy azy, Andriamanitra anie hanasitrana ny tsy salama rehetra, koa dia ho samy salama aby tsika Malagasy aby tsy ankanavaka e, manerana an'i Madagasikara sy ny any ivelany dia samy ho tratry ny faha 20 taonan'ny RDJ indray mba ana hanatontsantsika ny fety e, misaotra tompoko. Misaotra mama. Firariantsoa mamy be. Ny ny tenantenany moa tsika izany sady mahatsiaro, miresaka, misy zavatra koa mampalahelo, misy zavatra mahafinaritra ao anatin'ny fahatsiarovana satria matoa tanteraka sy tody amin'ny fotoana tahaka an'izao izany ny radio anankiray dia mahay, ahoana re ny ilazako azy, mahay milomano. Mety ihany izay fa indraindray manko ny hevitra hafa ny dikan'izay milomano izay. Mahay milomano ao anatin'ny siasiam-piainana rehetra izany e. Zay. Allo. Salama tompoko, Pasitera. Miarahaba antsika rehetra e. Miarahaba Pasitera. Tononina mandrakariva ny fiadanan'ny Tompo aminareo rehetra aloha dia. Antsika rehetra Pasitera. Miarahaba koa moa izany ny rehetra rehetra mihitsy a, tsy asiana fanavahana fa izay voatonontonona teo avokoa fa averimberina foana izany ny filoha tale jeneraly mpanorina dia nareo mpiserasera rehetra mpikirakira ny fandaharana, ireo teknisianina mahafatrapo izay tena fitenin'ny tanora hoe hainy tsara ny mampirevy. Dia mankasitraka be dia be ny amin'ny zavatra rehetra izay ataonareo, ny fandaharana, indrindra indrindra moa ity fandaharana rivotra ity ho ahy izany an, na fony izaho teto na fony izaho tany ampitan-dranomasina, ny anisan'ny mahafinaritra ahy dia mbola mba afaka miantso foana na aiza na aiza. Dia zavatra lehibe mihitsy ilay fahafahana miserasera ohatr'izay dia mirary soa. Mirary soa arak'ilay fotoana fahafahana angamba no andalovana dia mba manipy indray izay mba azo atsipy. Dia mirary soa dia samy tian'Andriamanitra daholo tompoko. Mankasitraka indrindra Pasitera. Pasitera koa tena nanamarika be anay teto amin'ny fandaharana teo hatramin'ny nanateran'ny Pasitera gâteau taty tamin'ny anniversaire. Amin'ny herintaona indray Pasitera. Dia mbola nahazo valopy. Tena misaotra Pasitera. Gâteau yaourt chocolat lavalava. Tsy haiko ny anaran'ireny a. Za tsy mahay ny anaran'ireny. Za manko aloha tsy dia tena tia gâteau amin'ny fahazarana resaka fotsiny izany. Fa Fa le gâteau masira mety tian'i gâteau, Goth. tsy gâteau moa izany ny fiantsoan'ireny ry izay anarany tena marina e. Fa misy anarany isan-karazany moa izany ilay izy. Fa ny an'ireo Miarahaba gâteau dia le tompoko. foretaka any. Salama tompoko. Misolelaka kely iny. Zay le faly. Le ramose koa zay. Efa afaka mirotsaka hifidy a. Efa niala vatonao. Ah, raha misy ny doublon moa atao ahoana e? Atao ahoana e? Triple. Ah, miresaka fahatsiarovana moa izany tsika dia mahatsiaro tamin'izany fotoana izay tamin'ny mbola tany faritra atsimo tany, tany Toliara. Fenoina RDJ any a. Tsy haiko moa izany amin'izao izy efa niova sa mbola izay ihany fa ny Mbola izay ihany ry Benao aby ô. Ny rivotra mandeha androany a, rahampitso hono izay vao vohenonay any Toliara any. Ie, tamin'ireny. Eh, tamin'izany fotoana mihitsy. Dia ka tany manko mbola lavitra be dia tsy afaka miantso ohatrohatr'izany fa Zao efa eto akaiky eto. Eh, dia zao amin'izay zao vao hoe tafiditra teny e, nipetraka teto an-drenivohitra dia mihaino en live. Dia mbola tsy nisy appel aloha, tsy mbola niantso fa mbola mihainohaino eny ihany. Dia nisy fotoana amin'izay nisy an'ilay resaka piopio le ino ity le gyrophare le resaka an'iny. Ny nivoahan'le le TAZ tamin'ny voalohany tsy haiko na tadidin'i Goth zay zay alina izay. Eh, de tamin'iny de mandrak'ity ny androany fa efa elaela ihany an. Efa Efa rahany. Ah, elaela ihany izay. Letika ianao. Mahafinaritra e. Letika izy. Le taona koa e. Ah. Nankaiza? Ao ve Benao ao? Ay. Ao izy ka. Ny écouteur ako ianao. Ao izy zao fa alefaso Bena. Milomano ny écouteur anao. Zay fa faly e, faly faly dia faly. Fa Benao ve izany e? Tongava aty Fa Bena. ohatrany, mitovy. Sa i Benao mihitsy izany? Ohatrany izy mihitsy. Benao aby sy le plek moa. Fiklefkles. Piletsaka e. Ah, Benao aby Lewandowski. Ampitaiko ny Ah, Fa le ohabolana voaforoniko ity ve sao dia mba efa nisy a? Hoe maty an-drano vonjen-dRafilaka hoe oka ihany e! Ka tsy aleo izy no aletika. Sady mody ety ilay tanana dia sintomina ihany. Tengenana izy avy eo. Miarahaba tompoko. Salama tompoko. Salama tsara. Lalaina. Ahoana Mbola ahoana Lalaina? Any Ambatondrazaka. Ahoana? Ah, tsy naheno anao tamin'ny maraina dia izao vao naheno anao. Sa natambatra ao amin'ny rivotra? Zao mba tambatra zao maraina zao. Zao mba tambatra zao maraina zao mba miarahaba ny faha-19 taona RDJ zany dia mba sao mba miantso any mba sao dia mba tsy henonareo ny feonay mba tsy niarahaba Ah, fa henon'i Larissa ka. Dia ahoana Lalaina? Misy misy fandaharana tsy voatonon'ny goat dia hoe misy fandaharana notorin'ny miala zay isaka sabotsy ala makafoka zay le izy. Ala makafoka, Ala rehefa makafoka. sabotsy. Miaraka tamin'ny miala iny. Eh, satria atao aorian'ny zoma mahafinaritra. Sabotsy iny tsisy mifoha azy fa taty aoriana vao nisy. Ala makafoka ny sabotsy. Tena marina izany, tena manana. Tena maharaka ianao Lalaina. Lalaina. Araka ao daholo izay rehetra. Zay, mirary soa dia manao fety daholo nareo. Ie, Raha misy tsika gâteau dia rehetra. mba andefaso, mba andefaso gâteau zay ry Mialy. Mialy? Larissa. Efa adinony ianao Larissa. Adino, adinonao indray za. Misy na izany na tsy Ekena izany ary, Laina, aleo fa afaka mividy ihany koa anie ianao dia miara-manapaka tsika e. Tsy aleo hoe miara-mifety dia miaraka 19 taona eto. Eh, raha za zay Mba mba ampy maharitra fotoana. herintaona dia efa mba feno 20. Hay, hay, hay. Izay Raha irariana za zay sy mba ampy fotoana. efa ampy taona. Kely Laina. Eo. Mirary soa hatrany e. Eo tsika rehetra. Ie, tsika rehetra. Tena mankasitraka. Ny mpiantso mahafatrapo be koa ireny na maraina na maraindraina. Za tsy isan'ny zavatra nanamarika ny RDJ a. tao anatin'izay 19 taona izay ny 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 fampitana Rosclo. ihany koa ny fidinan'ny amboara eran-tany hein, tamin'ny baolina kitra nanomboka tany amin'ny taona 1918 tany dia mampita mivantana an'izany amboara eran-tany izany ny RDJ ary dia tantaraina mivantana mbola io ny écran. Misy mihitsy ny fangatahanareo hoe izay vehivavy ato amin'ny RDJ no mitantara baolina fa mbola ho avy. Mbola ho avy. Mbola ho avy fa aza maika. Mbola ho avy. Anana lalao anana Izay lalao vehivavy rehetra mihitsy ny ato. Ny Baren'i Madagasikara ny volana septambra dia aleo fa vehivavy Aleo no tantarainay, asaintsika tantarainay hitantara amin'ny fomba an'izay aza baolina misy izay. miditra mihitsy nareo. Tsisy miditra mihitsy zay ka izay indray amin'izay fotoana izay manome an'le le timing fotsiny hoe ty ty fa ianareo no lasa baolina any amin'ny surface de réparation. Mpianaka any amin'ny toilette teo ry reto. Tena lasa ngeza be ny eo amin'ilay toerana fipipisana kay solomasoko ity no. Ah, tsy fanaovako mandeha Efa ity. courage be. Efa courage be le mipipi nandeha mipipi. Le toilette. Ah, le toilette. Ah, le toilette. Oh my God. Ho an'le le rehetra le hoe mba mampiasa an'le Technique fitenenana sangala kosa aloha no izy fa tsy maninona ny timing dia T I M I N G teny anglisy. Teny anglisy. Lera Salama daholo zareo amin'ny rivotra ao. Salama tompoko. Miarahabaina amin'izao tsingerin-taona izao e. Ny ahy zalahy mba fahatsiarovana kely ho anahy sady tena maty anahy dia ilay olon-dia Rambelo a. Tsy ataoko hoe ratompokolahy izy fa eritreretiko ho velona foana na dia tsy eto ary. Nahafinaritra le rehefa izy mitantara zavatra iny mahintsitsy fiteny fa izy terre à terre be zany. Dia fahatsiarovana ho azy ity androany ity amiko dia mirary soa an'ny ekipa rehetra ao e. Mankasitraka e. Sura daholo. Eny ary mirary soa anao. Misy mahatsiahy an'ity angamba isika efa nanafana ny rivotra hatry ny ela, misy toerana anankiray amin'ireto toerana ipetrahantsika ireto fametrahantsika vahiny, ary nony maty ireo vahiny mpipetraka eo amin'io toerana io, nisy fotoana tsy nahasahintsika mipetraka teo. Eto amiko eto izao Rambelo Ah, eto. tsy eo aminao ao Ka Rambelo anie tsy vahiny e. Ah, Rambelo le tsy teo. vahiny. Ah, ny hoe no amin'ny asa Fa aleo tsoriko e, teo amin'io misy an'i Goto io dia apetraka. Ah, za tsy hipetraka eo intsony amin'ny poisse. Dia nahatonga anay sy Goto aloha zay rangahy hipetraka eto fa zay mba Hipetraka intsony manana rahampitso amin'ny vintana foza. alakaotsy mamono ny Mila- vintana hafa Ah, rehetra. i Rambelo koa mipetraka teto ka. Ya, ka teto fa tetsika. Teto le izy. Teto fa tsy teto. Eto za mila vintana alakaotsy. Mipetraka teto manko tsy mahita an'le écran ty dia zay no nampatonga an'androso Dia roso. ao Inona amin'ny moa zany vintana alamaty? ao amin'ny Godard ao le asorotany ao. Le fandrarana toaka kely ho an'le Ary eto ino? Zafita. Asorotany ty micro ty e. Taintaina be ato i Aza Bandakama. aza hitako teny ianao fa anjoro firarazana. Ao amin'ny Lupigny ao ao le zoro firarazana. Zay eto amin'ny lopina eto indray zay tsy mitsongolika eto no manenina. Hoe Mitsongolika ohatr'izao daholo. Eny tompoko. Arahaba tompoko. Allo. Miarahaba tompoko. Miarahaba anareo ao. Tsika rehetra. Soa aty Anosy ihany. Soa soa. Miarahaba anareo fa nahatratra ny efa 19 taona. Misaotra betsaka. Ie. Zay fotsiny fa efa mpihaino radio foana hatramin'ny 2000. Mankasitraka, mankasitraka be Ie. tompoko. Zay fa mahereza daholo foana e. Tahian'Andriamanitra daholo isika rehetra. Rehefa i Misaotra tompoko. Rehefa i Larissa sy Mura hono no mitantara baolina dia lasa baolina any amin'ny Ramalingoma ao amin'ny Bogosy kely. Tampoka teo dia vadika be de. Efa maty ange le baolina teo. Eh, via. Ho antsika rehetra le mijery sy manaraka ny resaka fanatanjahantena moa zany dia ray no ray no nisarahan'ny France sy Islande tamin'ny omaly ary tafakatra ho any amin'ny manaraka indray. Kopatanana ho andriana aloha zany mihaino amin'izao fotoana izao le feo le feo izy ka. Eny tompoko. Kopatanana andriana. Le feo ihany io. Miarahaba tompoko. Inona kay ny adika amin'ny teny gasy le le tononandroko le bicorne. Inona bicorne? Capricorne? Capricorne, Adijady. Adijady. Eh, aminao manokana mbola hoe io makaiza no tokony mipetraka fa sao dia eo akaiky nipetrahan-dRanio ireo no mety aminao. Ah, ny vahiny apetraka eny amin'ny toerana avara-patana hatrany hatrany fa aza matahotra e. Tsy eny Anjolofiana aza. Avara-patana mihitsy aho mino anareo rehetra rehetra ireo ka. Eo amin'ny Adalo sy ny Alohotsy eo, eo ny avara-patana. Adalo Verseau. Ah, Ohatran'ny hoe izany voro makaiza makaiza. Ah? Voro makaiza raha amin'ny avara-patana tsy dia Ny mety avaratra, loatra ny ilany ny avaratra anao. amin'ny trano, ny ila- ny lafiny avaratra amin'ny trano no antsoina hoe avara-patana. Ny fipoiran'ny masoandro no hoe lafiny atsinanana, filetehan'ny masoandro no hoe ah, lafiny Lundi de andrefana. Pâques no azo resaka. Mahazo tombony kely ianao madama, loko maitsomaitso no manambina anao aloha androany an. Loko maitso. Tsy hanadinoantsika ny Mandefa zava-misy amin'ny firariantsoa ankapobeny antsika aloha. ny Iza no mandefa? Ny filoham-pirenena? filoha ny filoha lefitry ny federasiona malagasy Aiza baolina koa kitra filoham-pirenena? sady Iza ny Iza amin'ireny? ny filoha Président? lefitra président Vice-président, ils sont président? Ya, izay indrindra ny filoha lefitra voalohany a, i Président, Alfred tiako nge ohatran'ny Andriamanampisoa fandraisana tsisy Mankasitraka Ramose. Mankasitraka indrindra. Mandeha kama. Ankoatra Président! Fakany anahako ankoatra ty. ny maha maha filoha tale jeneraly azy sy maha solombavambahoaka. Ty président! Président ty! Misaotra Misaotra manokana. président. Any a? Ary aiza ny anay Ameo an'i président? Renabo e. RDJ 96.6 FM, Orange et Booster vous présentent la plus grande soirée à thème de Mada ce vendredi 22 juillet à la N Convention du Novotel. Viens t'éclater avec tes potes avec les meilleurs tubes du moment remixés par les DJ de la RDJ Steam, CMC, DJ Denis, Gova, Fridi, Raers, DJ Kero, Kiku, Jetax, Ernix, Asim, Coolmix, Sizzla DJ, MPX, Lupin, Shinchan. Dès 18h, Wada Youngs et Messi Saïd seront aussi de la partie. Joue le jeu, enfile ton pyjama et rejoins-nous. Achète ton billet à la RDJ Analakil ou sur ticketplace.io. Place très limitée, prix d'entrée 20 000 ariary, VIP 50 000 ariary. Sponsor Orange, Booster, partenaire Novotel, Audio. Partie Up ce vendredi 22 juillet au Novotel. Party up! Omenay. Ka raiso ny fiovana, Baobab Plus no hanome anao izany. Baobab Plus no hanome anao finday amin'le marika tsy nety voavidinao hatrizay. Smartphone atolotray mety aminao satria ianao tia fahalalana mifandray sy milalao. Tsy olana raha tsy voalohanao zao dia zao fa aloavy tsikelikely e, raha zay ianao zay atao. Ny smartphone dia azonao aloa tsikelikely manomboka amin'ny 20 200 ariary isan-kerinandro. Antsoy ny laharana. 034 11 373 39. Baobab Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Ny tsiambaratelon'ny fahasambarako, ny safidiko. Safidiko ny ho finaritra sy hankafy ny hamamin'ny fiainana. Safidiko ny hanatsara sy hikolokolo ny amiko rehetra. Ary mbola safidiko ny hampiasa vokatra natoraly hikarakarako ny vatako. Safidiko ny hampiasa baoma tsara. Baoma tsara, katrafay, ravintsara, relax. Misy roll-on dia amin'ny sachet. Question. Qu'est-ce qui est d'une blancheur éclatante, souple et parfait pour vos imprimantes, fax et photocopieuses? Facile. Paperline A4. L'idéal pour tous vos tâches bureautiques. Impression noir et blanc ou couleur et totalement multifonction. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandarana et compagnie. Visca, batterie mateza sy matanjaka. Visca, manomboka ny 32 ka hatramin'ny 200 ampères. Visca, hitanao amin'ny toerana rehetra. Visca, eto Tanà sy ny manodidina. Cric crac, snack vaovao. Cric crac, matsiro be. Cric crac, mikarepoka tsara rehefa tsapitsapy crac milay be. Fromage ketchup ary poulet. Cric crac. vaovao mikarepoka sy matsiro be Satry foana hihinana azy Amin'ny vidiny 300 ariary Un produit de Chine, les salés gourmands. Attention, événement Urban Vibes by World Cola. Le dimanche 24 juillet 2022 à Antsahamanitra avec les meilleurs artistes urbains du moment. Shine, César, Lycée Saïd, Mad Max, Lionel, Naël, Wadayu, en guest star, FSC Music, Rouska. Billets déjà disponibles en ligne sur Ticket Place et dans tous les points de vente. Massine, Boisson officielle, World Cola, sponsor Techno, média officiel, RDJ, Urban Vibes. Le dimanche 24 juillet 2022, Antsahamanitra, événement 10 09 20. Holcom Event et Digital Mada vous présente le plus grand salon du digital et de l'innovation au Novotel Ivandry du 28 au 30 juillet 2022. Au rendez-vous, exposition et démonstration des solutions digitales et innovantes des entreprises à Madagascar, rencontres B2B et découverte du grand public, divers thèmes de conférences enrichissantes, animations et divers lots à gagner. Sponsor Gold, Elise, Light Technologies, Technet Group, partenaire Silver, Groupe Manao, partenaire Bronze, Mediaclick, Software. Et en prévente sur www.ticketplace.io. Partenaire média, RDG, Infoline 034 35 035 75. Mitady lehilahy 23 hatramin'ny 35 taona, mahay mampiasa machine à coudre industrielle sy manana traikefa amin'ny asa tanana. Raha mahaliana anao, atero mivantana ao amin'ny Masine La City Ivandry na Masine Isoraka ny CV mialoha 31 jolay. Fanazavana fanampiny 034 37 022 11 032 12 022 11. Karibotel manolotra anao Njila! Eny amin'ny Karibotel Domaine Manerinerina Ambohibao Ambohijanahary ny alahady 24 jolay manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Hisy ny concert live, coin bar, snack, cocktail, grillade, feu de camp, tapakila 30 mille ariary, VIP 50 mille ariary. Azonao jifaina ao amin'ny Karibotel Analakely na ihany koa amin'ny www.ticketplace.io, boutique Masina La City Ivandry, Akoor Digue, Jumbo Score Tanjombato. Infoline 22 629 31 na 038 22 629 31. Radio officielle RDJ. AET, Association des anciens enfants de troupe Madagascar manolotra ho antsika vacances be Wata Wata miaraka amin'ny Wata Sioux, Mena, Sota, Mija. Ny alahady 7 août 2022 eo amin'ny kianjaben'ny CFS Ivato akaikin'ny Horizon. Hivoha amin'ny 11 ora ny vavahady. Vidim-pidirana 5000 ariary. Hisy fisarihana tapakila mety azahoana 100 mille ariary alohan'ny spectacle ary surprise ny fisarihana ambiny. Partenaire média RDJ. Mandritry ny fadimbolako, Softex bleu sy violet no ampiasaiko. Na amin'ny atoandro na amin'ny alina, milamin-tsaina tsara aho no sady mahazo aina. Na le violet vita amin'ny coton, na le bleu vita amin'ny alvéolé, mety be amin'ny vatako daholo. Ny vidiny mirary hatrany. Raha tianao hitombo lalandava ny zanakao, mila omena sakafo sahaza azy izy. Feno hery ary voalanjalanja mandritra ny fitomboany. Noho izany, vao feno enim-bolana ny zanako dia omeko sakafo maro karazana izy. Anisan'izany ny céréales Fatine dia tsara tsiro no be fer. Phosphotine, sakaiza mpitaiza kely nanomboka tamin'ny taona 1959. Vokatra tsy mahasolo ny rononon-dreny ary tsy maintsy ampiarahana amin'ny sakafo maro karazany sy voalanjalanja. Toutes vos émissions préférées à prix mini avec Blue Line TV. Le bouquet ultime est seulement à 45 000 ariary au lieu de 65 000 ariary pour toute recharge jusqu'au 31 juillet. Vivez les meilleures émotions en direct sur toutes les chaînes de sport, séries, télé-réalité, films, documentaires ou dessins animés. Pour plus d'informations, rendez-vous auprès de nos points de vente Blue Line. Giant Event manolotra ho anao Tselatra ahitanao indray. Efa ela tsy teto amin'ny tanàna. Ao Antsahamanitra ny alahady fahafito ny volana aogositra manomboka amin'ny 3 ora tolakandro hiara-hivazo ireo hira rehetra hatramin'izay. Cabaret faha 29 ny volana jolay manomboka amin'ny 9 ora alina ao amin'ny Rilatsio Buffet Bypass. Fanamafisam-peo Mirijoka, Tapakila, Super Music Analakely, Nectar Ankaditapaka. Tselatra ahitanao indray ao Antsahamanitra ny alahady fahafito aogositra manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Ho anao renim-pianakaviana, mpikirakira ny fandrahoan-tsakafo, natao ho anao ny fatana mitsitsy Hades, Olibe sy Olise, novokarina tamin'ny fomba moderina sady misy garantie 3 taona. tamin'ny fampiasanay fatapera hafa, saribao dimy gony eo no laninay anatin'ny indray andro. Izao fotoana izao saribao iray gony no laninay amin'ilay izy. Fatana mitsitsy Olibe sy Olise, hitanao eny amin'ireo masoivoho sy ireo mpivarotra miara-miasa amin'ny ADES. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, Airtel Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 euros offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 euros et votre proche recevra 30 euros. Au revoir. Vao feno enim-bolana ny zanako, céréales Phosphatine, tsara tsiro no be fer. Phosphatine, sakaiza mpitaiza kely nanomboka tamin'ny taona 1959. RDJ amin'ny 9 maraina. Rivotra! Rivotra! Misy mampime dia misy chanson. ARDJ ty a, 19 taona ry sakaiza. Mba jerijereo a ny tanana-tsika. Mbola miteny ary izany. Averina. Adinoko ilay dika Ao ary hira. a. Somamy samy lehilahy e, teo volana ka ontsaontsa ny fanahy e, maro ny olana manembona ny any aminay e, tanàna tsy foana matsiaro ireo havanay e, tsy hay adinoina mba jerijereo, mba jerijereo e, ny tanànantsika, aza avela hangina, aza avela hangatsiaka. Fa mbola ho tonga indray andro any Hitondra ny soa, hitondra ny mamy Hirongo tantely, hirongo vilany Toa mateti-piavy kanefa Oram-panala Ka lasa ny saina miantefa Ny malala Toa lavitra nefa ny any Saro-banjinina Ny sento ampitaina any Veloma masina, veloma masina Veloma masina, veloma ry tiana Fafao ny alahelo, fafao ny hakiviana Fa mbola ho tonga indray andro any Hitondra ny soa, hitondra ny mamy Hirongo tantely, hirongo vinany Rivotra! Na dia maro ny zava-midona, aza atao mampivetsaka. Aza kivy na very finoana, mandehana manezaka. Ao anatin'ny ngidy ny mamy, ka saro-takarina. Fa misy ny ambony sy ambany. Izay no marina fa ny ady tsy vita. Ny ady tsy vita fa mbola hitohy. Mbola tafita. Tafita. Hamoy fohy. Raiso ny ampinga. Raiso ny ampinga. Raiso ny hery. Andrava fananana Hamokatra fery Rivotra! Tsy azo mihitsy. Mbola tsy vita. Misaotra e! Misaotra. Ie. Misy tononkira tsisy pas tsisy virgule angamba aminareo tao. Rivotra. Mandray vahiny? Miverina ny mahazatra tsika ao anatina agenda sady handray vahiny ihany koa tsika manam-bahiny anankiroa tsika rehefa avy eo a. Fa na izany ary ny aloha hanao an'ity filazana zaza very ity. Ombay mitady a Fernand José a zanak'i Sabine, Sabine kay fa tsy Sabine. Zazalahy 17 taona Vahiny izy vao tonga avy any Mahajanga, very teo amin'ny Cotisse Ambodivona tamin'ny 16 jolay 2022 tamin'ny sivy ora maraina teo ho eo. Momba an'azy dia manao lobaka izy, manao lobaka mena sy kiraro marron dia akanjo ba mena. Mitondra valizy manga tokony eo amin'ny iray metatra sy 50 eo ho eo. Aa mitondra valizy manga dia izy hoa mirefy 1.50 metatra eo eo. Maharena re ry Koto. Alefaso lasa. Aa marihana moa fa tsy dia tena salama saina loatra izany izy ity a, dia dia mba iangaviana izay mahafantatra anazy na mahita anazy sendra mirenireny eny a, hiantso ny laharan-tariby 034 01 553 07 na manantona ny manatona ny manam-pahefana izay akaiky anao indrindra. Ankoatr'izay koa lasa aza adino ny Urban Veps izay hatao ny alahady izao manomboka amin'ny iray ora tolakandro ao Antsahamanitra iarahana amin'ny Mad Max, Shyn, Leonil, Missy Saïd, Naël, Wada Youngs, César, FSC Mozika sy Rotsikalo. Ny fidirana tsotra roa kilao, 5000 ariary, fan zone 15000 ariary, réservation 35000 ariary ary ny VIP kosa dia 50000 ariary. Raha mbola misy koa ny baka dia tsy ho foana ny fampisehoako. Manala azy vita baka miaraka amin'ny groupe Olombelo Rikia izay ho tanterahana ao Antsahamanitra ny 21 jolay 2022 manomboka amin'ny efatra ora ity seho ity. Ny tapakila amin'izany dia 100,000 ariary, ny votoerana manokana dia 200,000 ariary ary ireo toerana tena fandrana fandrihana manokana dia 400,000 ariary. Ny tapakila dia efa azonao jifaina eny amin'ny La City Ivandry, Akorodigy, Galerie Smart Tanjombato, Jumbo Akorondrano Antaninarenina. Dia tongava maro fa dia izay zany ny tenin'ny olombelo fa raha mbola misy mibaka dia tsy foana ny fampisehoany. Gauthier mba angatahako kely aloha mba hiresaka kely Sendwave vetivety izay no vao mba mandeha ie fanazavana kely Ny resaka misy koa Sendwave. ny partie ao dia misy foana rehefa misy foana mibaka. Efa tenenay indray a. Sendwave fandefasana vola avy any ivelany mankaty Madagasikara fanazavana kely ny amin'ny fa aminao satria ianao nefa nandefa. Ny Sendwave dia fomba fandefasana vola avy any ivelany mankaty. Tsorintsika amin'izay resaka izay ilay izy aloha. Dia misy karazana plateforme noforonina izany io izany ampidirina ao anatin'ilay téléphone ny application dia misy hoe Sendwave dia miditra mpikambana ohatran'ireny hoe Netflix, ohatran'ireny Canal Plus, ohatran'ireny ilay hoe TikTok, ohatran'ireny ihany miditra, WhatsApp sy ny sisa. Sendwave ilay izy. Dia miditra ao anatin'ilay izy ianao rehefa mahay an'ilay zavatra amin'ilay téléphone satria ohatran'ny miresaka an'ilay izy izao dia manandrakandrana ahako izany fa Za ako mahay manazava zany fa raha omenao telephone dia miara manao an'ilay izy eo tsika dia haintsika dia miditra ao anatin'ny application Sendwave tsika dia ao anatin'io mangataka izy ny anaranao sy ny adiresinao ny adiresy mail manao manomboka manao identification izy eo izy io zany dia ahafahanao mandefa vola avy any ivelany mankaty satria betsaka ny olona any Frantsa ohatra mandefa euro mankaty Dia rehefa tafiditra ao anatin'io izy dia milaza amin'izay hoe handefa vola amin'izay. Ny vola mazava ho azy fa tsy misy hoe vola alaina dia arotsaka ary amin'ny biraon'ny anona ary dia tafiditra ao anatin'ilay telefaonina misy vola, tsy tena izay. Fa ny système izany dia application téléphonique. de vola anaty compte bancaire. De rehefa mitambatra ireo fepetra anankiroa ireo de afaka mandefa vola mankaty, izany hoe rehefa eo ambany eo izy de mangataka ny momba ny bankinao amin'izay, rehefa hitany ianao fa vonona tsara tafiditra Sendwave handefa vola. De alefanao amin'izay fa ao anatin'ny compte bancaire, ao anatin'ny fifampatokisana sy ny fahalalan'ny olona mampiasa ny code amin'ny compte bancaire de misy chiffre efatra na enina azo ifampizarana amin'izao tontolo izao amin'ny service ahafahanao mandefa vola avy ao amin'ny compte-nao fa misy ampahany mijanona ho secret anao ihany ny compte bancaire anao. Eo amin'izay koa manko misy point d'interrogation indraindray. Dia rehefa tafiditra ao amin'izay ianao a, dia manontany amin'izay izy hoe handefa vola ve? Dia mamaly ianao hoe handefa vola ho an'iza? Ho an'i Miora Larissa Ranaivoson. Dia alefa le le ein, dia le numéro anao no andefasana an'le vola ho anao, izany hoe aty Madagasikara ny Orange. no Na ny ny Airtel Airtel Money. no afaka mandray avy hatrany ny vola alefany avy any. Dia Dia rehefa voarainao mandefa amin'ny vola ariary. avy any ianao ka handefa euro zany an, dia efa feno ny fepetra, ny anaranao, ny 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 adresse mail anao sy ny code an. Dia rehefa avy eo eny ambany izy mamerina manontany anao amin'izay moa hoe zovy moa ianao? Dia ataonao Zao photocopie maio. ny karapanondro ohatra na ny passeport-nao an, dia miandry kely ianao fa confirmer-ny tsara ny identification-nao iny dia rehefa ok tsara iny dia hoy izy hoe handefa vola marina tokoa ianao ho an'i Larissa, eny tompoko, ohatrinona? Dix euros dia nalefako. Dia manontany amin'izay izy hoe inona ilay code promo satria ilay code promo tsy hoe isaky mandefa vola ianao hoe handefa impolo an'i Larissa avy any Paris dia hoe impolo mampiditra code promo dia mahazo an'ilay izy foana Tsy amen'i Larissa Larissa. Tsia, veloma. ny code promo izao ny ampiasaintsika sy voizintsika eto dia ny RDJ. Ny dikan'io code promo io dia izao, safosafoina ianao rehefa mba miara-miasa voalohany aloha. Ka raha mandefa dix euros ianao dia vingt euros no tonga na misy ny sasany dix euros lasa trente ohatr'izany. Miankina amin'ny Sendwave sy fiarahana miasa amin'ny Dix Sendwave izany io. dia tonga vingt, aty ilay dix dia tonga Fa raha vingt, aty ilay mandefa dix dia voalohany tonga amin'ny vingt. Larissa tany dia voarainao ilay izy. Fa raha ohatra ka mamerina mandefa dia code RDJ dia dia amin'ny faharoa kosa tonga dia ilay vola normal voarainao. Izay ny fanazavana lehibe tokony homena koa. Ny premier envoi Amin'ilay misy an'ilay code promo no mahazo tombony ilay olona mandefa any sy ilay olona andefasana aty. Fa rehefa avy eo dia mitohy ny fiaraha-miasa, fluide satria nahoana? Iray minitra taoriana nandefasako azy no voarainao ilay vola. Euro no nalefako tany an, dia ariary amin'ny cours du jour no voarainao tao amin'ny numéro Airtel anao. Mazavazava izany an? Mazava tsara Veloma. sady mahay manazava tsara Gauthier manambahiny tsika eto. Miarahaba anareo mianadahy mianaka avy ao amin'ny Ades Madagascar. Ades Madagascar, ie. Resaka fatana angamba nisy izay raha tsy Eny diso ahako. tompoko, faly miarahaba antsika ekipa eto amin'ny Rivo eto amin'ny RDJ a, dia faly Saika miarahaba feon'i koa Eric raha ny nampiana mpihaino rehetrarehetra. Tonga eto moa izany izay mianadahy hiresaka mahakasika ny Ades Madagascar. Inona izao ny misy promotion sa misy vokatra vaovao indray novokarinareo? Ny voalohany hahatongavana eto izany dia hanazava misimisy kokoa mahakasika ny ADES satria be dia be ny mbola tsy Efa ela mahafantatra. nisianareo raha tsy diso aho e? Efa 20 taona izay no Nefa mbola nisianay vitsy teto vitsivitsy Madagasikara. eny e, tsy hoe tena vitsy moa izany. Manerana ny Nosy ihany izahay fa amin'ity indray mitoraka ity izay dia hanao fanentanana manokana. Ny antony dia Iarahantsika mahita fa efa miha miakatra ny vidin'ny charbon. Miha mandripaka ny ala koa tsika. Ny ADES Madagascar zany dia orinasa ara-tsosialy na atao hoe entreprise sociale miara-miasa amin'ny ONG ADES Suisse. Dia izahay dia mivoy lafin-javatra anankiroa. Ny iray ny fikajiana ny tontolo iainana aloha. Ataonay izany izay hahakely ny fanapahana ny hazo ahafahantsika miaro ny tontolo iainana eto Madagasikara. Faharoan'izay koa izahay dia mitsinjo manokana ny ara-tsosialin'ny vahoaka satria ny fatana izay vokarin'ny ADES Dia tena mitsitsy, mitsitsy mihoatra ny 50% raha henontsika Arina ilay mahazatra fanentanana. ihany moa izany ny ampiasaina e! Mety daholo an, manana izay henontsika anatin'ilay fanentanana mihitsy ilay hoe oli be sy oli se. Dikan'ilay be amin'ilay oli an, bois. Dikan'izay afaka mampiasa kitay ianao. Ilay oli se indray an, le se charbon, afaka mampiasa charbon ianao, izay karazana charbon mihitsy, izay fampiasanao amin'ny mahazatra izany an, dia hihena atsasany mahery ny fandanianao. Izay no hahatongavanay Izao anie mbola tsy eto. tena foana tanteraka ihany aloha izany ilay resaka ilay hoe fampiasana ny arina fa Ezahana mampihena ahena aloha izany izy tsikelikely eny. hatreto. Ezahantsika ahena ny fampiasana ny arina fandrehatra amin'ny alalan'ny ireo fatana ireo ary marihana manokana eto fa ny fatana ADES nandritra an'izay 20 taona izay dia misy toeram-pamokarana anankitelo, misy any Toliara, dia misy ao Fianarantsoa dia vao nosokafana vao iray volana izay ny eto Antananarivo. Rainy ny teto Antananarivo ny faraparany. Izay izao no Reny sokafanay nampiasaina, reny niparitaka nandritra firy taona ireny izany tany ho any daholo Niainga ny vao niakatra Fianarantsoa nankaty. izany izao ireny nankaty Antananarivo ireny. Dia ny fahitanay fa manomboka tsy maharaka izahay eo amin'ny fizarana ny fatana dia nanokatra ny usine eo ambany atsimo Tanjombato izay vao tsy ela akory. Ie, ankoatran'izay? Dia ny tena antony hahatongavana eto faharoa moa izany mbola tsy dia tsy hanazava betsaka ny lafiny, misy lafiny telo manko hidiranay an, ny famokarana fatana, mitsitsy, dia misy ny lafiny eo amin'ny fanabeazana na ny olon-dehibe na ny ankizy amin'ny fikajiana ny ala, dia misy ny lafiny anankiray farany ny fambolen-kazo. Ireo lafiny roa ireo ho voasaboasantsika ho amin'ny andro rahampitso sy rafakapitso fa ny androany izany hahatongavana eto dia hanoro antsika liana amin'ilay fatana ny toerana ahitana ny adice fa zay manko no tena olana hoe be dia be no manontany anay any anaty any anaty tambajotra sosialy zany aiza no misy anareo marina tokoa fa ny adice ohatrany somary somary tsy dia tazana zay eny amin'ny fiarahamonina fa somary ohatry ny ataon'ny olona hoe majinijinika le fatana kanefa io fatana majinijinika ireny an tena mitsitsy be Misy mpivarotra an'ilay adice ireny ohatry ny hoe maka sisisiny kely ry zareo ohatry ny hoe mivarotra roro kely efa izy ireny an! Dia ireny ilay satria izay koa miara-miasa amin'ny ireo mpanjinjara izany dia olona efa niara-niasa aminay hatramin'izay an! Dia izao izany izay hiditra amin'ny fanitarana an'ilay toeram-pivarotana. Dia ho an'izay efa hitantsika mahazatra dia tongava fa mbola eny izy ireo, ho tononiko amintsika eo ihany fa avy eo koa misy toerana vaovao maromaro ahitana azy. Taniko manokana eto izao ohatra ny eny Anosibe, efa efa mpanjijara efa mahazatra antsika, misy an'i Madame Miory eny an, eo ampitan'ny Colas eo amin'ny eo amin'ny voninkazo pavillon 35 eo, misy eny Ambodin'Isotry an, ao Madame Vero an, en face ny eo ampitan'ny école Cristal akaikin'ny Tonga dia efa Aigle amoromorona eo Noir, daholo izany e? amorony daholo, izay izany izay nanorina antsika satria be dia be ny manontany an, dia amin'izay mba mandray naoty daholo tsika renim-pianakaviana. Eo Tanjombato izao ilay lazaiko anareo teo misy an'ilay usine vao nosokafanay eo ambany atsimo eo izy io akaikin'ny biraon'ny jirama eo Tanjombato. Efa misy afaka anjifantsika eo. Torak'izany eo Andravoahangy eo ampitan'ny hotely Njiva annexe ambany. Dia Tsy ao amin'ny hotely Analamahitsy Njiva akory fa eo ah ampitany. eo ampitany ka. Dia Analamahitsy tanàna indray eo ampitan'ny pompier eo, eo ampitan'ny Antsonjombe eo amin'ny pompier vaovao misy quincaillerie izao dia Io quincaillerie mivarotra fatana dia aiza? Torak'izany koa eny Ampasika, akaikin'ny Jovena Ampasika. Dia nahatongavan'ny namako eto indray aho dia nahita mpiara-miasa vaovao izahay. Izy io namana hanampy anay amin'ny hametrahana toeram-pivarotana fatana dais izay mbola tsy misy mihitsy hatramin'izay. Point de vente Point de vente izany. Dia aleo angamba izy nanazava misimisy kokoa momba Sady azy sy ny mifankafantatra amin'ny toerana Rainibozy ahitana izy ato. Ie, ohatran'ny Ka samy avy any Itaosy izay. Ie, faly miarahaba antsika eto amin'ny plateau aho dia faly miarahaba ny mpihaino rehetra ny radio RDJ. Izahay izany dia manana point de vente anankivalo aloha izao an, eo Itaosy an, eo akaikin'ny Eo akaikin'ny Gastro Pizza. Ety Ambonisoa izany. Entre ny Jovena sy ny Gastro Pizza fa côté an'i Gastro Pizza izy. Dia i Finaritra anie eo an, omeny ahy ihany ilay numéro ilay laharana sao dia tonga nareo dia mandrika 033 63 826 18. I Finaritra izany ny eo. Dia eo amin'ny Alakamisy Fenoarivo indray an, misy an'i Omega 033 Le misy an'le toerana aloha amin'ny ao amin'ny tsena mihitsy alakamisy an, ampitan'ny gendarme. Izany hoe mitsofoka izany an, misy totohatra kely mitsofoka ety amin'ny arabe an, dia mandalo gendarme dia juste en face ny gendarme no misy an'ny le point de vente Star Times ilay izy an, dia efa mivarotra an'ilay fatana Ades. Dia eo amin'ny Merci Tosika indray an, ampitan'ny Jovena. Ampitan'ny Jovena ka. Ampitan'ny Hôtel Voara. Ampitan'ny Hôtel Voara. Aleo tohizako kely ilay mety tosika zany eo ampitan'ny Hôtel Voara eo akaikin'ny arrêt an'ny bus eo. Eo ny ahitantsika ny Madame Saholy indray zany eo an, 033 91 778 28 ny numéro téléphone. Dia eo Mahamasina koa, teo mbola tsy nisy anay mihitsy an, dia eo an-tsena Mahamasina eo amin'ny, eo amin'ny tsena Mahamasina eo, ilay misy fisakafoanana eo amin'ny Rainitelo eo e. Dia eo indray an, i Tiana indray ny eo an, 033 13 an, 469 15 no numéro-ny. Ambohimanarina moa voalazantsika teo? Mbola tsy. Ambohimanarina, eo amin'ny poste. Poste eo amin'ny tsena, misy poste eo akaikin'ny tsena eo an, dia eo amin'ny devant ny poste eo misy tonga dia efa misy stop trottoir eo an, Startimes dia Ades miaraka. Dia tonga dia mora hita kely. Avion 203, 204 raha any ambony. Ny fatana Ades malaza tena hoe tsara, manahoana ny vidiny sao dia hoe tsaratsara koa ny vidiny sa hoe azo jifain'ny olona rehetra sao dia afaka tononina. Azo jifaina tsara, hazavaiko tsotra ilay izy aloha, tsy hilaza ny hoe vidiny aho fa holazaiko rehefa avy eo. Fa ny vidiny izany raha mividy ny fatana Ades ianao an, iray volana sy tapany fampiasana, iray volana sy tapany ilay izy dia amin'ilay fitsitsianao iny dia efa miverina ny vidin'ilay fatana. Iray volana sy tapany. Ny fatana Ades irery ihany no manana garantie eto Madagascar. Dia ny fatana Ades garantie telo taona. Telo taona? Raha simba izany fatana ilay tanimanga ao anatiny iny dia soloina ny soloina ny fatana fatanantsika. Ny karakaram-patana dia maimaim-poana mandra-pahafatin'ny fatana izany. Raha vao misy simba ny fatana dia hoentina eny aminay ilay numéro satria misy numéro de série izy ireny dia iny no anoloanay hankarakara ny ny fatana. Ny vidin'ny fatana, ny fampiasan'ny rehetra rehetra aloha lazaiko an, le le kely indrindra izany, le tsy fampiasana hotely fa fampiasana ao an-tokantrano an, 2002 na 2002 22000 Fa misy ariary. misy ny fampiasan'ny hotely koa? Misy ny fampiasan'ny hotely, raha hitantsika ao anatin'ilay fanentanana iny izao misy an'ilay ranamana manao témoignage iny ao hoe nampiasa nampiasa fatana Ades izy dia nampiasa dimy gony nampiasainy taloha tamin'ny charbon dia iray gony sisa no ampiasainy izao. Misy ngeza ilay fatana, dia raha mampiasa ngeza ianao dia mampiasa vilany be dia vao mainka miha mitsitsy ilay izy. Dia eto koa izay dia manentana manokana ho an'ireo hotely mpahandro sakafo Fa tena ho fitsinjovana antsika mihitsy io an, afahantsika mba misy vola mipetraka afahantsika manao zavatra hafa sady miaro ny alintsika amin'izay fotoana izay no ny vola mivoaka amintsika amin'ny resaka arina fandrehitra koa na kitay na charbon dia tena mihena dia mihena tokoa. Adino teo Sabotsy Namehana misy toeram-pivarotana koa Madame Lily eh. Aiza ho aiza eo? Eo amin'ny pavillon 359 aty ambany aty akaikin'ny akoho. Aty akaikin'ny fivarotana akoho izy, pavillon farany izy izany raha ohatra hoe vao miakatra ny fiakarana ianao. Côté côté droite izy. Dia tonga dia misy présentoir ngeza be eo amin'ny devant eo an. Dia ny laharana azahoana an'i Nirina izany eo an, 033 40 183 61. Dia eo amin'ny Ivato koa, Ivato aéroport ao amin'ny enceinte-n'ny commune misy koa le taty anandreny ao a, dia zéro 34 13 457 84, juste en face ny ao anatin'ny enceinte ny commune mihitsy a, commune eto ampita dia tonga dia eto ampita misy boutique dia tonga dia misy tonga dia hitan'ny olona fa misy présentoir be eo devant eo. Ary ny atsinanana toa tsy niteny ohatra hoe Ambohimangakely na ny eny Atsimondoharampotsy Mbola any. tsy misy any? Ho avy, ho avy. Ho avy ny mandeha tsikelikely. Eo am-panitarina fa zay mihitsy moa zany le fitarainan'ny olona henonay foana e. Hoe rehefa hividy fatana dia tsy maintsy miakatra ery Ambohijatovo avaratra, eny manko misy ny centre ny Ades. Dia le fatana Sao dia tena mitontona any mavesatra. anaty bus eo koa Mitontona tena mavesatra koa le fatana. Tsy maninona izy raha Dia mitontona. tsy azo atontona izy aloha an. Zay no tena tsy azo atao, atontona mafy be fa na dia izany ara mafy ihany le fatana. Dia izay no mahatonga anay ny tena manakaiky izany izay ny tokantrano retraretra miezaka mandeha tsimoramora, izay mahatonga ny vahiny eto mandrapatonga ny amin'ny zoma hanazava-tsika misimisy kokoa ny mahakasika ny Ades. Ny Ades tsy mivarotra fatana mitsitsy fotsiny ihany fa maro be ny zavatra atao ao. Raisiko ohatra fotsiny ohatra raha rehefa malafa an'ireny fatana ireny izahay ao anatin'ilay ao anatin'ilay programme anasanay izany dia misy vola atokanay hambolena hazo any Jeda any amin'ny faritra atsimo iny dia afaka izay mandalo any dia afaka mitsidika ny centre centre vert an'ny Ades. Ie, mankasitraka anareo mianadahy nivahiny teto amin'ny fandaharana rivotra, mbola miakatra eto moa nareo na izany na tsy izany, antenainay koa apetrakareo ihany ireny laharan-tarobia maromaro kely amin'ireny faritra sy point de vente nosokafanareo vaovao ireny, dia mankasitraka Ia, tompoko. misaotra betsaka anareo nandray anay dia rahampitso indray. Mirary Ia, fahombiazana mahafinaritra ho be. anareo. Misaotra tompoko. Ie, filazana zavatra very atao amin'ny hopitaly HJRA. Kitapo gris somary efa simba kely ny ilan'ny tadiny, misy an'ireto zavatra very ireto. Misy misy passeport sinoa nombre 11 tao anatiny, dia dossiers médicaux ary vola. Raha ohatra ka nahita sendra nahita an'izay ianao na sendra nisy olona mahafantatra nitazona an'ilay izy dia ampanajana be, fiangaviana be mba hiantso ny laharana 0 34 47 196 88 na ny 0 32 80. 933 42 an'i Monsieur Roméo na aterina eny amin'ny polisy izay akaiky anao indrindra ny a fa misy valisoa an'izay mahita azy. Tena iangaviana izany ho an'izay mahita azy fa tena ilaina be mihitsy ny ny taratasy ao anatiny. Iny moa izany vola vola satria ny valisoa raha misy fa le ireo taratasy notanisainareo hoe passeport sinoa nombre 11 sy dossier médicaux ary vola ireo. Izay izany tao anatiny. Mankasitraka tompoko amin'ny Misy fiaraha-miasa. filazana ihany koa ity hahita anao indray tselatra. Izany moa dia amin'ny alahady izay faha fito ny volana aogositra amin'ny 3 ora katroka ao Antsahamanitra. Vidim-pidirana dia misy ny 100 000 ariary tapakila tsotra io, dia ny réservation 200 000 ariary ary ny VIP 300 000 ariary. Ny cabaret moa amin'ny zoma fa 29 ity volana jolay ity amin'ny 9 ora alina, Rilatsio buffet bypass 300 000 ariary. Ny famarotana ny tapakila dia ao amin'ny Super Musique Analakely na ao amin'ny Hectare d'Ankaditapaka. Ary raha mila fanazavana misimisy ianao dia antsoy laharana finday 034 58 872 77 na 034 74 519 24. Ie, ho antsika rehetra izay filazana izay mila mikarakara tarehy amin'izao fotoana izao. Mila mikarakara tarehy ka tarehy beauté beauté rehetrarehetra io zany e, satria zareo dia mampiasa an'ireny le atao hoe produit 100% naturel reny a, dia aza misalasala mihitsy a manantona an-drareo. Tapitra izy fa rehefa avy eo tohizako le filazana zany a. Mbola afaka Satria mitoky. Ay, mbola azo atao. Dia etsy amin'ny lalana mankany amin'ny Omi moa zany le izy a, eo an-tany malalaka eo le izy zany a, misokatra ny Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany! Rivotra ahitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dubo. Ny fandaharana nefa dia tsy mialon-jafy. Zay mandray vahiny, zay manasa olona. Alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, sabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 9 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao no mahalala vaovao ianao no sady mitsikalikany ianao miraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zelonina fa tianareo foana e. Mahasahana ny tontolom-piainanao. Orange. Oba Plus, angovo azo avy amin'ny masoandro ho an'ny rehetra. Send Wave, envoyez de l'argent par amour. Safidiko ny ampiasa baoma tsara. Baoma tsara, katrafay, raviny tsara, relax. Vaseline tsara no ampiasao, izany jomanja ny vatanao. Paperline, le choix de votre succès. Distribué par Chandahana et compagnie. Eh, te hahazo smartphone koa ve ianao?